Tsara be, matanjaka be. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Sao dia misy S kely any? S ve no tadiavin'ny lahy e? Misy pro kely dia mila S. Misy S kely aty e! Raha mila S, mouchoir Safety dia milamina. Mouchoir Safety, malefaka, tsy mora rovitra, mora ampiasaina. Misy amin'ilay sachet pocket, azo entina mandehandeha. Dia misy amin'ny baoritra kely, ho an'ireo mila betsaka kokoa. Efa eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Mouchoir Safety dia milamina. Une source d'énergie qui répond à vos exigences, un groupe électrogène fiable et performant, silencieux et économique. Optez pour Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes, propose une puissance de 5 à 2500 kVA. Un vrai rapport qualité-prix pour 1 million de groupes vendus en Inde. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Greaves, animé par la passion, guidé par la technovation. J'ai 15 secondes pour vous dire comment acheter, vendre, livrer vos produits facilement, se faire livrer à Tana ou en province. C'est bientôt Noël. Un vide-dressing ou un vide-grenier s'impose. Mieux encore, votre boutique en ligne super visible par tous. Aruna, téléchargeable sur Google Play. Achetez et vendez comme jamais auparavant. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Ao zay. Dadabe. Ao zay. Eh, matetitetika dadabe mahafinaritra mihitsy mahavangivangy Ovina tiakava. ny teto ka tokony tsy hanao aho zany androany. Ah, aleo manao foana Ka ka. tokony tsy ha? Aleo manao foana ho ahy. Ianao mampandeha zany efa matetitetika ovina ny teto zao. Tamin'ny Tamin'ny herinandro. Hitanao zany tsy efa niherinako lazainao fa zaho a, zaho zao e, tsika moa miainga amin'ny zavatra sy fitenenana ihany. Ny mamely apitaka Le tiako le tsy matotra mihitsy. Fa maninona indray zao no navelany lahy tanaty aiziny tato tato. Iny zany zao iny zany nay. I Godard zany. Iny zany. Godard. Za le zaza mba kotabay. Zao a ny teny rain'ny aviany ao an-dohako zay. Ny mamely apitaka de zavatra tsy hita maso tsy heno sofina fa mijaikojaiko. Zay. Rehefa mifanatrika zany ka ny maso mifankahita fa ny vava no miteny, aza mieritreritra ny namely apitaka zany, tsisy an'izany. Ianao no tsy mahataty zany. Ny ray aman-dreninao no tsy nahay nitaiza koa hoe mely apitaka, mely apitaka. Ka zao le izy. Mahay vava anie ty dadabe ty. Vava misy ry ty volombava manakona. Na ny rarahiny ilay any ambany indrindra an'izay. Eny azany e. Zao le izy le avian'le resaka hoe miasa jamba rafozana. Zay foana ny antsika. Tsika ho an'ireo le ray aman-dreny na ny efa lehibe mino an'ity rovitra ity an. Rivotra. Tsisy rariko an'izany hoa. Maninona ary dadabe ty androany? Ka rovitra ko. Fa nga tsy hainao Vava ndray be. le ka ka nga tsy hainao ndray le hoe avadibadika avadibadika izy ihany io. Rivotra eny ary e. An. Ah, ah miasa jamba rafozana hainao ny dikan'izany? Ao rasao de alaro mijotso, miasa, jamba, rafozana. Raha za zao an, ny miasa ny ataoko ambony indrindra, de ny jamba ny ataoko ampovoany, de ny rafozako no ataoko ambany. Raha raha ampiasa. Dadabe ty tena tsy milamina mihitsy. Sary ndray mipika. Atosy dada. Ale za mihoatra mampatsiaro anazy zany. Eh, ny miasa jamba rafozana miasa. Hum? Jamba, rafozana. Moa va hainareo inona ny tena dikan'izany? Ilay rafozana ny jamba. Hum? Sa le miasa no manan-drafozana jamba? Le rafozana ny jamba. Sa le rafozana ny miasa? Han? Avereno ilay phrase. Miasa jamba rafozana. Miasa jamba Iny tena rafozana. tiana ambara amin'ny ankapobeny dia hoe miasa mafy ianao fa tsisy mirara eo. Misy ny fitenenana rehefa avy eo hoe mankasitraka. Ny mankasitraka dia ny olona anaovana ny asa dia misaotra an'ilay nanao azy. Fa misy indray maka sitraka. Ilay maka dizinefo. Ary ny mpaka dizinefo dia tsy manam-po fa le un iny ny singam-bolo andavon'ny vositra rehefa avy eo. Maka dizinefo ianao nahazo dizinefo kay note sur cinquante le izy. Ho aiza ianao? Tsy afaka ho aiza fa ny mankasitraka dia tahaka an'izao anaka ny anaovako azy. Miasa ianao dia miasa mafy dia tadidio tsara, tadidio tsara fa amin'ny ankapobeny ao anatin'ity lohasaha mangina ny fijaliana sy aloky ny famitahana ity, rehefa tsara ny ataonao dia mahazo ny horakoraky ianao mahafinaritra. Fa amin'ny ankapobeny ny fankasitrahana dia izao. Rehefa ao anatin'ny olana, antsoiny ianao ho namana, fa rehefa ao anatin'ny sitraka sy fandresena, adinony ianao na dia angadona nanana sy vy nahitana aza. Zay ny miasa jamba rafozana. Inona no entana nahazoana ny vola? Hum? Inona ny asa nahazoana ny vokatra? Inona ny fitaovana nahafahana namokatra? Iny tsy mba maso, iza no mba nisaotra angady? Na dia tsy manan-tsaina ary izy. Ka dia izay e, ohatry ny ao an-tokantrano, rehefa hendry dia zanako ah zanako, rehefa mandeha mitsoaka fa tsara tarehy miaraka amin'ny sipany ihany dia avy eo mody dia hoe eny ny zanakao fa nitsoaka, ko nanahaka angaha izy ko zany be vatakoriny, za tsy mahalala an'izany ko ny hatsarana ohatranao ko ny toetra dia tandra vadin-koditra koa io, attention an! Tandremo, tandremo a! Fa raha mpinamana izy dia ny tsara tarehy foana ny hafa toetra. Ah, fa le ray le ohatran'ny vintavinta sy ndenda, tsara toetra sady mahay. Tsy voatery kosa. Za nga miteny hoe tsy voatery. Ny amin'ny ankapobeny anaka no tokony resahana io. Eny, Anao ny Rabelo. Rabelo. Izay fandeha. Ka ohatra zany zao mahavariana, misy rangahy 70 taona. Dia izy manana dadatoa 85 taona. Dia hafahafa be ilay dadatoa miteny hoe elah nge neveu-ko nefa izy efa 70. Dia mamaly izy rehefa avy eo je ne veux pas. Dia tsy azon'ilay 85 taona izay satria ity efa l'âge mère koa. Ohatran'ilay tovovavy nalaza be tato ato iny, iny izao manana dadatoa, dia iny milaza hoe ianao anie nièce e, nièce-ko. Azonao zany? Azoko. Hum? Dia misy miteny hoe, oh dadatoa, very ny S. Tsy hitany nalehany, latsaka ve? Zay an. Zay. Dadabe, Tsy any amin'ny farany mba asio hoe alefa Barea fa. Fa i tena ve mamaky ny eo an-dohako? Jereo ambany io. Ah, tsy fantako re ah. Vakio. Ie. Inona ambany indrindra io? Barea. Zay izany. Tena mahay mamaky ny ao an-dohako. Alefa lasa ry Barea tena isany ataovy tsara anio hariva zany a. Alefa Barea lasa foana manohana hatrany a. Zay alehany alehany letsy fa rehefa tiako ilaisany na tafintohina sy latsaka an-davaka aza sotroiniko malaky ilaisany izany fa ny zavatra efa vaky ohatran'ny ravinkavy nanitsany io e. Dia ny ampitso indray notondrahana ny hery tsara dia mazotoa ao anatin'ny faharesena fa l'échec est la mère du succès na nidiran'ny ben'ny tanàna amin'izany. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava iray, feo dimy. I feel good! Inona moa ny tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Rivotra! Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Saftido. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Aruna, téléchargeable sur Google Play, achetez et vendez comme jamais auparavant. Ary maro ny olona izay tsy salama kanefa dia atao akory moa fa dia ah. firariana fahasalamana no atao amin'ity maraina ity a. Mirary mm. fahasalamana ho anareo rehetra tsy salama regny. Mm. Ho anareo izay salama dia tohizo ny fahasalamana enga anie ka ho salama aby. Salama tompoko. Salama e. Mm. Rehefa tsy matin'ny corona matin'ny setroka. Fa dia ela velona daholo tsika mianakavy a, dia arabaina. Areto tratra ihany nateraka izany rehetra rehetra izany. Tsy maty fo aman'aina. Miarahaba i God, Francis, i Larissa, Godard, Salama. ary ny namana Iantsa, Vetus, oui ma fille, combien de pas. Ho anareo izay mijery mivantana moa izany dia Ity ny lobaka nivoaka tamin'ny mpikarakara ny akanjoko tao fa akanjo fanaovako fety izy ity a. Fa tsy hoe hiaka-tsehatra akory fa mahafinaritra koa manao ny akanjo fetina miangona e. Ary miova ny Entina lokony miasa. ary amin'ny écran ity. Ah, izy ihany. Fa naninona ialahy no Eh, nitovy hevitra? Maovy Somary antitra. miovaova kely. Ah, Maovy antitra ve ity? Aiza? Ah, ka satria za tsy nahita lahy. Ity ny atao hoe akanjo col Mao. Dia efa novidiako tamin'ny fotoana Ka ity nirana misy mbola mba nandihy hitako izy ity. toko. Dia mirana mbola mandihy ilay izy mbola omby ihany. Dia hatsaranay ao amin'ny tarika Johary taloha dia avoaka eto ivelany eto ny collier, collier izay kitaolataolana Ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe Fa ny mopera. Luka tadidiko Ahoana, fotsiny le ohatran'ny tsy maninona. ny Luka tadidiko fotsiny le Tsy maintsy mahita ny ohatra mopera. Ory Ah, Gota. ale, ampidiriko ty. Gota, ny Luka le tadidiko fotsiny le sarina gitara. Eh, raha mamy kely le Ambatondrazaka no nanao an'ireny. Amin'izao le izy. Ny anay moa toa zaho dia mbola chic by Fabiola ihany mampiakanjo anay hatramin'izao. Ah. Atao ahoana fa dia Zany misaotra hoe omaly. tantine. Misaotra tantine. Ah, izy Zay itony, omaly. ah, mandeha mivantana amin'ny Facebook isika io raha ohatra ka afaka mijery ianareo a. Ary mandeha Dia mivantana amin'ny TVM amin'ny- baolina hariva. Mandeha YouTube. mivantana amin'ny YouTube. TVM ny baolina TVM. hariva. Izay mbola ho resahana Amin'ny amin'ny fito. Bandekama rehefa avy eo. Raikitra ve ilay izy Bandekama? Mbola miandry, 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 miandry kely. Ah, fa fa raikitra ilay mandeha mivantana amin'ny TVM hariva ka. Fa mandeha amin'ny YouTube ihany koa ity fandaharana ity izao a. Ary dia Nga nefa ho tsy anareo ram rehetra- ny sary hariva. Eh, Dia miandry aloha. Ary ny zavatra fanamarihana ihany koa, Dia reply eo kay indray ilay ny commande. baolina amin'ny alahady atao etsy amin'ny Mahamasina moa amin'ny dia lahady koa ilay iray? amin'ny lahady no atao Mahamasina ny baolina anankiray a, izay hihaonan'ny Tanzania amin'ny Madagasikara, mandeha mivantana amin'ny televiziona fa izao tsy tvm maka sary fa sary tena tsarin-jareo afrikana ilay izy a, ary ny mpitantaran'ny tvm tsy any Mahamasina fa amin'ny télé no mitantara. Noho izany, Tsy afaka maka zay mihitsy ny lalàna kay. Tena tsy mahazo maka sary eo ny tvm, maka sary ny tvm zany fa tsy mandeha amin'ny télé. Ah, ohatra hoe tsy maka sary izy fa le Tsy hay télé sary maka leo any fa izy eny ampita, eny ampita izy. Tsy mety e. Tsy mety fa de tsy afaka mitantara Eo mivantana aloha. eny zany zareo. Verina indray le Ah, penalty teo. Rasolo, Voadray- eh, angamba replay. mila fanazavana avy Télé any amin'ny no teknisianina zavaina. zany satria izao a, ao anatin'ny kianjan'i Mahamasina vaovao io ny Bandekama eo a, misy box misy fitaratra misy mpanao gazety ao a. Dia na any Egypte ary afaka mitantara mivantana avy eo a. Tantaraina mivantana avy eo Mahamasina ilay izy tsy olana. Dia ny sary no iasana manahoana fa za aloha hitako hoe tsaratsara kokoa e. Tsaratsara kokoa satria ohatran'ny Tarcissus ity ohatran'ny hoe avy any Anosy izy no mijery ny sary avy any Afrika. Avy any Anosy izy no mijery ny sary avy eo Mahamasina. Ah, Eto ah, farany teo. Fa angatahana valiny izay ry Ndrenabo. Ny mpanao gazety malagasy kosa afaka miditra atsy anatin'ilay trano fitaratra atsy ambony. Afaka miditra izy fa tsy afaka Raha avy eo izy mitantara. mitantara Tsy afaka ohatran'ny- mitantara. Ah, Tsy afaka mitantara tsy azoko. amin'ny radio. Tsy afaka. Fa tsy maintsy amin'ny télé izy no mitantara. Tsy Ah. mahazo mitantara avy ao amin'ny stade ao mihitsy. Zay ny lalàna. Satria Afaka confiné mijery ve? zany fa tsy afaka mitantara. Ah, satria efa Ary voavidiny maninona moa zareo lesy raha- daholo izy. Ary maninona moa raha gafina Ary le tsara koa indray zany. adversaire antsika dia Hafa- hafa- hafa zany atao le nabo a. 48 andro mialoha dia Zany tsy hoe ny maintsy box mihiboka izy. fitaratra rehetra rehetra zany Ah, andoavana zao vola raha tsy hiditra. voara teo. Fanao gazety le tiako tenenina. Hafahafa, hafahafa kosa aloha satria izao Inona mantsy ny ialahy? fitantarana Milahady. mivantana avy eny Ah, sabotsy Mahamasina izy natao tonga aty. Izy. afaka ampifavidiana amin'ny sarin-dry zareo. Zoma hariva izy no tonga. Tokony mba hoe afaka mi-commenter ihany kosa aloha zany. Vao niresaka Ah, ah, fa ty anankiray tsy mampaninona anahy loatra. Raha manana chroniqueur mitantara ry zareo, de iny no tonga de ampiarahany amin'ny sary, de balanceny amin'ny satellite, de jerevanay. Oui, ah, le match, le ballon, Manana le tout, tsy chroniqueur olana. mitantara izy amin'ny Dia teny tsy olana. frantsay. Dia Misy. tsy maninona. Fa ny malagasy tsy ny Dia tsy ankabeazany maninona. ny gasy daholo ny resaka ho azony ao a, ka indrindra indrindra fa ny mpihaino radio a. De ny radio zay mitantara, ny mpitantara ny radio zany de tsy mitantara avy any Mahamasina fa mitantara avy ao Anosy mijery télé. Any ka eo le mahatonga le replay ho tantarain'ny lerony amizay. Mahavariana izy io zany a. Ah, ah, mazava ka. Le sary mantsy somary Mazava manontany. zay condition zay satria ohatra ny Vix zao ohatra rehefa mankany amin'ny Parc des Princes izy tsy mitantara mivantana avy any amin'ny Parc des Princes fa isaky ny mi-temps izy na alohan'ny aloha na ao mi-temps na amin'ny farany de mandeha direct izy rehefa avy eo fa mandritra an'ilay tena match zany a, tsy maninona rehefa tena mahay mitantara ry zareo e. Ahoana moa zany miteny hoe miandry aloha amin'ny teny frantsay? Attends d'abord. On attend d'abord. Efa Eh, hafa ihany. on attend. Manirikiry ihany aloha e. Amiko hoe io kianja misy an'le box fitaratra fitantarana moderna be dia be be dia be be dia be a, de de tsy mahazo tsika de tsika eto amintsika amin'io a. Mandry e. Ah, mpalelo. Elaela tsy nahita Ka mandry. raha vao raha omaly izy teo. Mandry. Omaly. Raha- Omaly izy raha teo. vao- Raha vao raha vao FIFA na Mandry. na CAF zany a de tsy tompon'le toerana mihitsy ny tompon-toerana. Eny e, ohatran'ny Satria ambassade any zany. zareo zany le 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 izy. Halakafy. Réquisition iny zany ohatran'ny hoe réquisition iny. Ka izao ary eh, mafana ny andro de maromaro ny aretina mipongatra ary maromaro ny olona tsy salama zao zay natonga le firariana fahasalamana nataoko tary amin'ny voalohany tary iny a. Ny amin'ny ankapobeny ny aty afovoan-tany dia tsy misy tazo moka. Fa ny olona izay marary io amin'ny ankapobeny hoy aho a, fa tsy hoe tsisy mihitsy ny a. Ny olona izay marary aty satria aty afovoan-tany ny olona mifanerasera amiko amin'izao fotoana izao, ny olona aty afovoan-tany izay marary ireo dia marary voan'ny gripa. Ary ny gripa miseho amin'ny endriny maro samihafa, anisan'ny anatin'ilay antsoina hoe gripa anie ity coronavirus ity e, fa gripa karazany hafa mihitsy ity satria inona moa ilay fiantsoana an'ilay coronavirus? HN misy anarany izay ilay izy, satria ireo gripa ireo dia ny fitaovam-pisefoana, ny taova, ny taovam-pisefoana no asiany voalohany, ka na ianao voan'ny serisery na ianao voan'ny kohakohaka na somary ohatran'ny mangirifiry ny maso, efa izy daholo izay rehetrarehetra izay. Mitarika fanaviana iny rehefa avy eo. Ny fanaviana tsy midika hoe tazo, fa ny fanaviana dia fièvre izay mety hiakatra ny hafananao, mety hangatsiaka ianao, mety harary an-doha ianao, ary eo no tena olana ity marary an-doha ity, mety mandoa. Amin'ny faritry ny loha sy ny tenda io ihany no tena mamay be zany dia le vatana maheno mangatsiaka be. Ia, mety handoa ihany koa ianao. Loha mamay? Ein. Mamay e, Dia ohatry ny anah zao eto mamay. Ka io an mila dokotera mahay mijery azy tsara hoe tazomoka ve ity satria ny tazo tsy misy afa-tsy tazomoka aloha fa misy ankoatra ny hoe tazokarena sy ny tazom-pitia aloha zany hafa ireny fa ny tazo dia amin'ny ankapobeny tazomoka ankoatra ny tazomoka dia misy ny gripa izay mamely an fanaviana hoy ny gasy dia ny dokotera no mahita an'iny ka samy hafa ny fitsaboana ny tazo sy ny gripa amin'ny ankapobeny fanaviana ny fanaviana rehefa manavinavy ianao dia mitady an'ireny fanafody mampidina température ireny le manala ny aretin'andoha ireny an Ny karazana paracétamol isan-karazany izany misy. Ry paracétamol ihany no Doliprane, iny ihany koa no Efferalgan, izany hoe Ikotozafy ihany no Lexis. Dia ny fanafody ankoatra izay ry Fervex sy ny namany ireny mampidipidina température sy manalanala aretin'andoha ireny. Ka Be de mila ministre anie mitandrina. raha vao miteniteny anaram-panafody ao e. Hein? Be de ministre. Aa ka tsika anie tsy hoe miteny hoe ity no tsara na iry no ratsy e, fa manaranarana fotsiny. Ka ny anisan'ny tena hampitandremana amin'izao izany ity hafanana be izay mamely tato ho ato ity, mahamay amin'izao a, tena mafana ary misy setroka hafahafa amin'izay a, tazana etsy sy eroa, izay ohatra mampieritreritra hoe ho avy ve izany orana izany, ho avy ve izany orana izany, tsy orana mandondona akory ilay omaly hariva fa setroka, setroka izay tena manakona ny hazavana teto Antananarivo teto ary Antananarivo dia anisan'ireo tanàna Hatramin'izao, maloto. mifoha ianao maraina dia mijery an'i Rova, tsy hita Fa izy. matetika ilay mpandoro Lasa biriky aiza foana ry raha zareo? Francis no nomeny olona tsiny e. Fa tsy lasa any France moa izy? Tsy hita zareo, lasa aiza ry Rova hoa? Izany rehetra rehetra izany dia mahatonga an'ilay olona hiteny mihitsy satria Roa natao any, interview zao ah. omaly a. Ah, any France izy oa. Natao interview zao le namana antsoina hoe Rajery omaly hariva dia nanambara izy fa noho ny asa ratsintsika olombelona ihany no antony mahatonga an'izao ary tena ritra ny loharano rehetra rehetra. Maiposi, maiposi. Raha le izay le nitenen'i Rajery izay aloha dia efa niteny an'izay daholo ny antsasany Maiposi. izao e. Ka Fa niteny zavatra ity hafa ne- lery. Ah, ity nefa ny Manamafy. zavatra tiako tenenina. Manamafy. Marina io tenenin'ny olona hoe noho ny doro tanety, noho ny doro bozaka, noho ny setroka tomobile, noho ny setroka ataon-draolombelona. Marina izany, tsy diso izany. Fa saingy misy zavatra anankiray izay tsy voaheritry ny olona, ary tsy voaresaka ihany koa satria Ary le te hoe mandoro biriky hanameloka, hono Rafrancis. te hanameloka ny olombelona fotsiny izao ny olona. Hein? Hoe le mandoro biriky hoe iny koa no antony tsy mahatonga le orana. Anisany daholo izany satria misy setroka anie iny e, manimba an'ilay couche d'ozone, mampiantona an'ilay izy anie iny e. Fa anisan'ny zavatra anankiray tsy eritreretin'ny olona, tsy hoe tsy eritreretina, fa na iniana tsy tenenina, indrindra ny olona nahay an'ilay izy, hoe efa voajanahary koa anie io zavatra io e. Efa voajanahary anie, ao anatin'ilay fotoana mampafana azy mihitsy anie ny tany izao e, ny bolan-tany e. Ary io tsy eto Madagasikara irery fa eran'izao tontolo izao. Ny hany tsininy tamin'ity indray mitoraka ity, tamin'izao tapitrisa taona izao iainantsika izao, an'arivo taona niainantsika izao, nisy olombelona teto ambony tany. Satria efa inefatra nandalo hafanana sy hatsiaka be, période de refroidissement sy période d'échauffement climatique ity tany ity, inefatra nandalo an'izany hatramin'ny nisiany ity tany onenantsika ity, fa tamin'ity faninefany ity izao izy no nisy olombelona. Ary ny olombelona tena nampihazakazaka be ny fahasimbana nanomboka tamin'ny nahitan-draolombelona ilay antsoina hoe afo. Hitanareo ve Rahan nahita ny afo voalohany fa tena tonga hitantsika angamba ilay film ilay mitondra lohateny manambara manao hoe la guerre du feu ah, fantatsika tsara mihitsy fa ny afo zavatra natahorana olombelona natahoran'ny biby rehetra fa ny olombelona no biby nahay namolaka azy hoe ay azo ampiasaina ity afo ity kay ay reto zavatra hohanintsika ireto rehefa ampandalovina afo manome tsirony hafa Hay na biby na zavamaniry rehefa ampandalovina eto amin'ity afo ity dia lasa antsoina hoe masaka dia moramora kokoa ny mihinana azy amin'ny fomba rehetrarehetra. Natono aloha izy tamin'ny voalohany. Rehefa taty afara izy nahita fika ihany raolombelona. Nahandroina izy. Nahandroina no fiteny tompoko fa tsy nahandrahoina. Nahandroina izy. Izany hoe rehefa ny atao hoe nahandro miohatra amin'ilay atono dia asiana rano izy zay vao atao anatina zavatra anankiray dia iny izy manome tsirony hafa indray. Rehefa hitan-draolombelona amin'izay io afo io dia nitarika hatramin'ny fahapotehana any ka may hatramin'ny izay tsy tokony ho may rehetrarehetra. Hitantsika io nanjo an'io Rova io, hitantsika io nanjo an'ireny tvm ireny, hitantsika nanjo an'ny zavatra be dia be, hitantsika nanjo an'Ankarafantsika ireny. May izao tontolo izao ary tsy aty irery. Ny antsika io anie mbola azo lazaina mbola eo eo ihany io fahamaizana io e. Fa jereo ireny ala may any Canada, any Australie, i Espagne io. Californie. Kaliza? Californie. May daholo izao tontolo izao. Ary amin'ny fotoana izao, anjarantsika aty amin'ny ila-bolantany atsimo indray ny kimaimay. Nisy zavatra may omaly hariva fa tsy fantatro hoe inona. Nisy pompier anankiroa ireny lasa nakany. Inona ny zavatra may tany? May Ambondrona. Ah, nakany andrefana tany? Ay. Nakany andrefana Antananarivo tany ilay izy. Ambondrona indray zany. Ta, tokotokony tamin'ny 2 ora teo. Nisy zavatra may ve tany? Tany ambadimbadika any. Misy marary fa agny ho agny. Asa tsy hainay. Dia izay zavatra izay amin'izao fotoanan'izao lohataona izao no tena anisan'ny mitranga. Ka ity bola-tany iainantsika ity mihetsika indraindray manatona kely amina raha kisarisary izy amina milimetatra ny fihetsehany miha manatona ny masoandro. Indraindray mihetsika kely amina milimetatra miha miala ny masoandro. Ao amin'ilay fotoana miha manatonatona ny masoandro isika io izao, mahamay eto ambonin'ny tany dia ny atahorana dia hiakatra eo amin'ny 2 degré eo ny hafanana ankapobeny ato anatin'ny 50 taona. Za tsy eo amin'izany. Tena tena hendrana be indrindra dia le hoe Fa nisy zany an'le hoe- éruption Efa miha- solaire. ray degré zao ny hiakarantsika izao. Malahelo ny zafikely Éruption solaire izay faran'izay mafy indrindra. Mipoaka ny volkano amin'io. Tamin'ny tapa-bolana iny. Zanaky ry Larissa. Mipoaka ny volkano ny masoandro amin'io. Dia izay le atahorana hoe le le onde électromagnétique le mbola mbola tokony efa Mina ny fatany atahorana ty. le handalo aty le izy io zao. Mbola any izy io zao, mbola Mbola any. any izy. Aiza ho aiza mibetsiboka izy zao. Izy eo atsimo atsinanana. Hitanao zany? Misy zavatra ohatrohatry izay maro be zany eto amin'ity tany ity ka ity ny zavatra anisan'ny anankiray mbola azontsika olombelona atao, andao hamboly hazo. Ary aza mieritreritra izay olombelona lavitra be any ianao hoe hamboly hazo any ary hanao reboisement ary eto Antananarivo aloha asiana. Andao rangahy samy hamboly hazo isika eto Antananarivo Ny ahy eto. zavatra nahafinaritra ahy fa ty fa saika teneniko le le namboly 2500 fototra ry zareo tao amin'ny Akamasoa teo amin'ilay tendrombohitra malalaka be io. Namboleny niaraka tamin'ny Oviana izay? niaraka tamin'ny vache-qui-rit. Oviana izay? Tam, ah, tamin'ny sabotsy. Ahin. Ary zao ny fotoana fambolena hazo zao. Aza mijestizesta mamboly hazo amin'ny volana février mars tompoko efa tara. Fa izao no tokony hambolena azy izao alohan'ny firotsahan'ny orana izao. Efa nety izao le orana kely latsaka teo tamin'ny herinandro iny a. Fa raha ohatra ka nanararaotra namboly tamin'iny a, dia nefa efa tokony nahavita zavatra tsara. Fa aza tena mieritreritra an'ireny le hoe reboisement ny société izao ary ananona ry Ah, ireny pique-nique ny ireny. ministère izao atsy ananona atsy Pique-nique dia selfie. ireny selfie Zay betsaka tena amin'ireny. betsaka amin'ireny. Fa mambole isika fotony iray tompoko aza mamboly be dia be fototra iray ambolena eo an-tokotaninao eo raha manana Iray isaky ny tokotany ianao. fonosana izay mihitsy. Iray. Za aloha raha ny androany dia nanapa-kevitra tsy hiteny aho, leo be. Oay le Dia anona. azontsika atao ihany koa raha Raha ohatra ialahy ka hoe miherintaona ohatr'izao indray lahy miteny. Za Miherintaona ohatr'izao. teo amin'izaho mbola nipetraka teo amin'ny Kopy 67 tsy manana 69 tokotany e! Kopy feno kafe! Tsy manana tokotany aho teo amin'ny 67 a. Tsy Fa nareo nandeha mamboly tany aho. amin'ny kopy azafady a! Tsy nareo nandeha tany amin'ny kopy 26 akory no teneninay hoe anona. Fa za Fa ny namboly. rehetra rehetra nanao kopy kopy 26 io a! Kopy 21 a! Tadidinareo tsara ny rombo be an'ny kopy 21 a! Kopy Nisy raha. Laurent Fabius tamin'izany. Kopy zay Kopy kopy e. 21, kopy 22, kopy 23. Hivadika mug io rehefa kelikely. Dia hivadika short. Hein? Fa le cop 26 a, vita izy iny. Efa cop zay. Misy adihevitra be dia be samihafa iny. Tonga avy eto Madagasikara amin'izay tsika tompon'andraikitra. Miakara télé amin'izay nareo dia aza matory raha tsy afaka 24 ora. Andao mba hiadihevitra sy hiresaka. Ampiakaro ao ny olona mpiompy any amin'ny faritra Antsohihy iny. Ampiakaro ao ny olona mpamboly tsy maintsy manao tavy amin'iny faritra Atsinanana iny. Ampiakaro ao zahay be taimbava. Ampiakaro ao hiresaka. Hoe inona ny efa natao, inona ny mbola atao, fa isaky misy simba, jery ifotony. Eh, tsy azo atao intsony ohatran'izao fa ndray fepetra. Ndao moa e. Ndao moa. Mbola averiko eto ihany ny zavatra noteneniko Aleo tamin'ny Barea roa hariva taona, ny atrehina aloha tamin'ny dia telo taona, tamin'ny herintaona efa nolazaiko ity zavatra ity. Hoy ilay papa Honoré, izay mbola hoteneniko eto foana hoy fa hoe izy a, Honoré. dia tompon'andraikitra eo amin'ny fandraisana ny chiffre, ny tarehimarika amin'ny reboisement satria izy dia tompon'andraikitra teo anivon'ny ministera misahana ny fambolen-kazo. ny fanaovana reboisement tao amin'ny eaux et forêts tao. Rehefa natambatambatra ny tarehimarika rehetra rehetra tamin'ny reboisement izay natao tamin'ny ao anatin'ny taona iray, tamin'izay taona izay, tany amin'ny taona 80 90 tany izy io, dia voavoly hazo avokoa i Madagasikara rehetra, tsy misy trano, tsy misy lalana, tsy misy renirano, eny, voavoly hatrany anaty ranomasina, voavoly hazo avokoa raha ny chiffre no jerena. Fa nefa aiza izany? Midika izany an, midika izany an fa kitotoa ny Mamboly fotsiny tarehimarika dia izay izay. alefa avy any amin'ny faritra rehetra any miakatra aty Antananarivo aty Ah. ao amin'ny ministera foibe ao. Izany hoe tsisy fanaraha-maso akory izany hoe ity ny anay ny voavoly hazo aty dia alefa fotsiny any samy manao tatitra Fa avy eo tsy izy akory fa ilay kosa izy. aloha e, fa ny orinasa tsy miankina no manara-maso akaiky ny resaka voly nataony. Ny orinasa tsy miankina. Ny efa Maromaro nanao izy ka ireo. efa naniry ka efa mahafinaritra dia mametraka panneau vy eny ananona eny a, efa mety ireny. Fa zahako efa ela no mba niteny dia raha tsara ny hevitra moa dia tsara. Avoay tanaty camp daholo ny maramila, avy ao tanatin'ny fianarana daholo ny mpianatra fa ataovy miara-mirona olona iray tapitrisa. Tadidinareo tsara tamin'ny efa tsy teneniko oviana izy iny a! Un million, deux millions natao go- ataontsika verina maitso leo aho ka. Fa nisy anankiray nahafinaritra Ho zay anareo araka manao ny- an'ilay lalao pronostic aloha dia ny mandalo eto ambany masoko a, bonne chance fa tsy bon e. Aleo mba ahitsy ry nama zao dia zao a. Ho anao amin'ny fond de Barea de Madagascar a, za Kennedy Fanaya, ao amin'ny lahy letsy io a. Bonne chance Bon ny tokony chance izy. hozy elah a. Ataovy bonne chance dia mba ahitsio raha mety e. Fa tsy hoe rehefa azon'ny lahy no tiako tenenina dia ataoko an'io bon io. Zao ihany no mahatonga doro tanety le tea. Dia oh, bon anniversaire koa izy fa tsy bon anniversaire Bon koa izy. anniversaire e. Ohatran'ny Bon anniversaire vacances aloha ihany. andrakero Bon e. appétit koa izy fa tsy bon appétit. Vacances rehefa ohatra ka tsisy Eo ihany le mahavery an'ilay sipa asa. manjakely iny. Raha Ah. asa le izy a dia vacances tsisy S. Fa raha fialam-boly le izy a, fialan-tsasatra vacances misy S. Bonne Zany hoe fête mila à tous les vola aloha. mamans. Ary raha maro ny ray tsy eo. Vacances tsisy asa zany kosa aloha. Ary mialafa Tsy venana. mandeha. Ary mialafa venana tsy azo atao pluriel le. Tsy azo, Tsy maintsy tsy ray. azo atao reny. Fa Ah, bon raha anniversaire ianao hono zany ny pluriel andrakero dia e. hello. Eia, Andrakero, anniversaire Yeah. ndra DJ Kero ny androany. Ratsy président. Ny Ratsy président président. Rahery za koa. Raha za le zay aza Rahery. miteniteny zany sao dia misy manapoaka grenade aty. Vaovao be! Andraminy Gino Icy. Izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Azafady kely ange e! Tena tsy manonofy ianareo ka! Azo atao tsara ny mametraka ny paompin-drano sy kabone ary toeram-pidiovana mifanaraka amin'ny toe-batanareo olona manana fahasembanana sy vehivavy, indrindra ireo bevoka ka tsy anjera na hiosona anaty loto mankarary. Afaka hiasa sy hianatra ara-dalàna ianareo raha mifanaraka amin'ny filanareo marina ny fotodrafitrasa. Ry namana manana fahasembanana sy ianareo vehivavy, takio ny zonareo hisitraka rano fisotro madio, kabone tomombana ary toeram-pidiovana mifanaraka amin'ny toe-batanareo. Ry manam-pahefana isan-tsokajiny, andraikitrao ny mametraka paikady sy tetibola ahafahan'ireo olona manana fahasembanana sy ny vehivavy, indrindra ireo bevoka, hisitraka rano fisotro madio, kabone tomombana sy toeram-pidiovana mifanaraka amin'ny toe-batany. Allô, salut Ben, aty amin'ny KFC lesy za io a. Misy produit ça va be ty ato a. Marina ny tenin'lah. Bon, inona ny entiko an'lisany sy ny ankizy? Le mur lesy ataovy amin'le two pieces 2000 ariary iny dia nenazy chips amin'le 12000 ariary a. Ok, nenahy ataoko hot wings sy lunch box. Ça va be ty le vidiny a. 8000 sy 9900 ariary. Le lunch box amin'io sady efa misy frites sy mofo brioche miaraka amin'le akoho. Oui, milay be io. Nenay ty ampivo amin'le burger mini crunch andry le rony a. Ohatran'ny 12000 ariary izy izay. Sady io efa tonga dia misy fromage. Ok ary e, rapide be le service ato fa ray ma dia tonga any amin'ny lisany. Salut l'ami! À me voir comme ça, on pourrait croire que je suis un pro de la construction. Pourtant, je n'y connaissais pas grand-chose. Mais en passant chez Sanifer, j'ai été si bien conseillé que j'ai l'impression d'être devenu un vrai pro. Plus besoin de chercher ailleurs. Chez Sanifer, le choix est vaste et nos produits sont tellement diversifiés. Pas toujours évident de choisir le produit le mieux adapté à ses projets de construction ou de rénovation. C'est pourquoi nos vendeurs métiers sont là pour vous conseiller et vous accompagner tout au long de votre projet et quel que soit votre budget. Que vous soyez professionnel ou particulier. Venez chez Sanifer, nous avons un vrai savoir-faire. Commandez aussi sur www.sanifer.mg. Sanifer, le meilleur. Et les prix augmentent tout le temps. Mais où est-ce qu'on peut encore trouver des prix bas en ce moment? Thibaut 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 vous ouvre ses portes avec des prix hyper bas toute l'année. Particulier, Thibaut. Professionnel, Thibaut. Revendeur, c'est Thibaut. Vos courses au quotidien, trouvez-les chez Thibaut. Plusieurs marques disponibles avec des milliers d'articles au choix. Vous ne pouvez pas venir chez Thibaut? Thibaut peut venir à vous. Commandez en ligne sur www.kibo.mg et Kibo s'occupe de la livraison. Kibo, Mouraranolarbi, près de Sanifer. Soyez malin, les mêmes courses à prix plus bas. Kibo, je gagne gros. Mampiasa serviette de table Safety dia hiavaka ny tontolo andronao rehefa le andeha hisakafo iny na koa hitsangatsangana miaraka amin'ny fianakaviana na ny namana. Afaka entinao n'aiza n'aiza sady matevina tsara mora ampiasaina. Serviette de table Safety efa hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao na any amin'ny grande surface. Serviette de table Safety tena mankafy fiainana e. Safety dia milamina. Holcim, 60 taona mahery nanamboarana simenitra ho an'ny fanorenana malagasy. Simenitra tsara kalitao, efa natokisanao hatrizay. Lova ho an'ny rihitra, lalotra sy ny trano misy rihana iray. Orimbato ho an'ny béton sy ny trano hatramin'ny rihana enina. Manda ho an'ny béton sy asa vaventy. Ho anareo mpivarotra, fantaro fa miverina indray izao ny Holcim Mizara, ilay hetsika entina ankasitrahan'ireo mpivarotra simenitra manandratra ny vita malagasy. Holcim, manorina mba haharitra. Andro ny taranaka fjkm Anosipatrana sy Nodaparitany Antananarivo Andrefana. Fa raha izaho sy ny ankohonako kosa, dia hanompo an'i Jehovah izahay. Josoa toko faha-24 andininy faha-15 F. Antsoina ianareo taranaka any am-pielezana hanao izany fiombonana masina izany amin'ny alahady 14 novambra 2011 ho avy izao. Miditra indroa ny fiangonana, hanomboka amin'ny enina ora sy sasany sy amin'ny sivy ora sy sasany maraina ny fotoana. Arahana fandraisana fanasan'ny Tompo avokoa. Entanina isika taranaka rehetra hanao ny ezaka ho fanatanterahana ny trano vatom-piangonana sy ny trano fiangonana izay kasaina hatao any Ankarera, Fort Dauphin. Koa manao antso avo ny fiangonana mba handraisantsika taranaka rehetra anjara, na ny eto an-toerana na ny any ivelany ho voninahitr'Andriamanitra. Irina ny hahatongavantsika maro miaraka amin'ireo taranakitsika rehetra. J'ai 15 secondes pour vous dire comment acheter, vendre, livrer vos produits facilement, se faire livrer à Tana ou en province. C'est bientôt Noël. Un vide-dressing ou un vide-grenier s'impose. Mieux encore, votre boutique en ligne super visible par tous. Aruna, téléchargeable sur Google Play, achetez et vendez comme jamais auparavant. Canal Plus, n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Lero! Efa misokatra ny toerana fanaovana vaksiny miaro amin'ny coronavirus. Manaova vaksiny amin'ny toerana akaiky anao indrindra na antsoy ny 910. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Amin'ny valo ora eto Madagasikara, tonga soamatsara indray amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao. Manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ny 11 novambra 2021 ity. Ny pejin'ny fitanterana no ndeha hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'izao maraina izao manoloana ny filazan'ny koperativa mitatitra amin'ny zotra nasionaly sy ny rejionaly fa hampiakatra ny saran-dalana dia nanambara omaly ny minisitry ny fitanterana fa dia hisy komisiona manokana handinika ny mahakasika an'izany fijerena ny olan'ny mpitatitra izany ka mahatonga azy ireo hiroso amin'izany fampiakarana ny saran-dalana izany. Mbola naato aloha izany fanapahan-kevitra mahakasika ny fampiakarana ny saran-dalana izany araka ny valan-dresaka nataon'ny minisitra omaly ihany. Fa efa mijanona eo amin'izay tontolon'ny fitanterana izay tsika fa hikisaka kosa amin'ny fitanterana an'habakabaka. Hanome vola dimy tapitrisa dolara ny fanjakana hanamboarana ny Airbus A 340 ny Air Madagascar izay nisy fahasimbana ka tsy afaka manidina amin'izao fotoana izao izay kasaina ho vita ao anatin'ny dimy volana izany fanamboarana ny Airbus izany araka ny nambaran'ny minisitra hatrany. Eo amin'ny vaovaon'ny tontolo iainana, taorian'ny fanadihadiana natao dia fantatra fa dia niakatra avo roa heny ny loton'ny rivotra eto an-drenivohitra nanomboka tamin'ity volana novambra ity. Isan'ny nahatonga izany fahalotoana sy fiakarana avo roa heny ny fahalotoan'ny rivotra izany ny fiovaovan'ny toetr'andro, ny doro ala, ny doro tanety, ny fandorana biriky, ny fandorana fako tsy misy fiantoana fa indrindra ireo setroka maloto avoakan'ny fiara sy ny moto, araka ny nambarany teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana. Eo amin'ny pejin'ny sosialy, nitsangana tamin'ny fomba ofisialy omaly ny Fiba na ny Firahalahian'ny Ben'ny Tanàna Navaradrano. Ny tanjona moa dia ny hampitovy fijery amin'ny fitakiana ny tombontsoa an'ireo kaominina miisa 16 any amin'iny distrikan'Avaradrano iny ka hiaraka hitovy ny fandrosoana amin'izany distrika, amin'izany kaominina rehetra any amin'ny distrikan'Avaradrano izany. Tonga nanotrona tamin'ny fomba ofisialy an'izao fisokafan'ny Fiba tamin'ny fomba ofisialy izao ny lehiben'ny distrika. Ny filohan'ny Fiba amin'izao fotoana izao moa dia ny ben'ny tanàna Nambohimangakely. Eo amin'izay pejin'ny sosialy izay hatrany, natolotra tamin'ny fomba ofisialy omaly ho fantatry ny rehetra ilay fanampin-tsakafo na ihany koa ilay hoe solon-tsakafo na goûter izay mitondra ny anarana hoe Mosli. Feno ny singa ao anatin'izany Mosli izany araka ny fanazavan'ny tompon'andraikitra satria dia ahitana hatrany amin'ny vitamina sy calcium ary mineraly miisa 16, azafady, 21 ao anatin'ity solon-tsakafo Muesli ity. Izy ity moa dia natao ho fanampin-tsakafo ho an'ireo zaza eo anelanelan'ny 6 ka hatramin'ny 14 taona. Tsara hatrany ny mampatsiahy fa dia isan'ny vokatra vokarin'ny Nutrizaza ny Muesli. Tontolon'ny zavakanto. Mitohy ny fankalazana na ny tena marimarina kokoa miditra mandalo ny mitohy makany amin'ny fankalazana sy ny fiomanana sahady amin'ny faha 50 taonan'ny tarika Mahaleo dia tafiditra ao anatin'izany ilay fampisehoana mitohy amin'ny mitondra ny lohahevitra hatrany hoe hijanona sairaka aminay hisy Fampisehoana izay hotanterahana eny amin'ny Domaine Manerinerina eny amin'ny faha 27 ny volana novambra ho avy izao, izay natokana indrindra ho an'ireo izay mpijery manokana mankafy tarika mahaleo kanefa tsy mila fanakorontanana na ilay hoe mijery milamina, hoy hatrany i Bekoto omaly nandritra ny valan-kevitra fampiresahana tamin'ny mpanao gazety notanterahiny Tery Ankorondrano, tery Andraharo, tery no nanatontosany izany rehetra izany. Pejin'ny fanatanjahantena no amaranantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Anio hariva amin'ny 7 ora eto Madagasikara no hiatrika ny lalao amin'ny Bénin ny Barea-n'i Madagasikara. Tsy misy ny tsindry, hoy ny mpanazatra satria dia milalao am-pirahalahiana sy am-pifankatiavana ny ekipam-pirenena malagasy hiatrika an'izany lalao anio hariva izany. Azo porofoina tokoa fa tsy misy intsony ny tsindry fa dia miandrandra fandresena hatrany isika na dia tena ho sarotra ary ny fiankarana any amin'ny dingana manaraka satria etsy ankilany ireo firenena roa mifaninana amintsika amin'ity lalao ity dia tsy hanaiky mora an'iny lalao izay mbola ho atrehiny ihany koa amin'ity hariva ity fa samy hitady izany fandresena izany avokoa. Ankasitrahako anao tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity izay sy Antsa Vitus no niara-nanomana izany ho anareo manaraka manasa antsika hatrany androy tsy tapaka ny Fandaharana rivotra, mametraka ny veloma mandra-piresaka tompoko lahy sy tompoko vavy. Ody ô! Misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakoto mamonjy. Ra, raha naninona no nidiran'ny rivotra? Ie. Ho anareo izay mijery sary moa izany ao anatin'ny Facebook, ao anatin'ny rivotra fandaharana mivantana misy sary dia ahitanareo ohatry ny ahoana ny anaovanay azy ato. Fa tsy hoe akory hoe mandeha sary eo dia andeha hanaovanay mise en scène be. Natao za fa mandeha sary. Za zao manoaka ohatr'ireny rehefa rehefa mandritra vaovao fa tsy hoe manoaka noho ny vaovao a. Fa manararaotra manoaka satria tsy miteny. Ty zao boaty solomasoko ty le nianjera teo nanaitra ny mpanazatra ny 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 baolina moa mateza rythme io raha ho anay fa zay afaka miresaka Mateza zavatra hafa ihany a. mihitsy. Ny vaovao marainako teo zao a dia misy tomobile anankiroa Zay soa ihany fa adinoko any anaty tomobilako ny numéro-ny a, tery amin'ilay lalana Ambohitrimanjaka ilay teneniko iny. Ny anankiray a dia tomobile bus miloko an'ireny ohatran'ny orange sy beige beige ireny. Bus e, bus ianareo iny. Salama zay. 52 72 TAJ angamba ny anaranareo, numéro-nareo zay. Anarany Dia ny tsy iray manino. ohatran'ny 42 soixante-, ho alaiko mihitsy ilay izy avy eo dia aleo dia tenenina e. Ny zavatra manahirana kely ao anatin'ny adihevitra manko dia ity e. Manomboka manivaka foana nareo eo amin'le rond point an'Ambohitrimanjaka Andranotapahana. Ah, Rond zava point, tsara hoe. Izany hoe amin'iny lalana mankany Andranotapahana mihodina any ambadiky Talatamaty iny a, Ento. mandalo eo amin'ny Ara Malagasy Ento. Andohatapenaka Ento. dia misy rond point ery alohaloha ery amin'ny tandrifin'ny tanànan'Ambohitrimanjaka amin'ny somary avaratra eo. Ento. Dia maro dia maro ny manivaka rehefa avy any avaratra andeha hiatsinanana ary nisy anankiroa Nefa nareo misy rond point zay azo ho la- iodinana eo. zay ho lazaiko ny numéro rehefa avy eo ilaina ihany ny miteny anareo ireny satria taxi be ny anankiray a ary rehefa maheno numéro ny taxi be eo nareo tompon'andraikitra na coopérative na ny tompon'ny tomobile dia teneno le chauffeur anareo dia le olona anankiray olona tsotra nanaraka taty aoriana ny olana tao aorianan'ny adihevitra kely tetsy ny resaka ako. De hoy indray le olona, miala tsiny a, omeko totohondry raha ohatra, ah za tsy sahy, hoe hozy izy tsotra kely, elah kosa angamba nandeha mora loatra, ho asiako zavatra mitetrika eto ambonin'ity omeko anao a, miaro ny olona adala ohatr'izany. Mandeha mora loatra Tsisy ohatran'izany. kosa, azonareo ve Ohatran'ny ny moa zany olana hoe mandeha ny mora olana loatra. mitantara zavatra ohatran'izany ataoko izany, de misy olona iray na roa foana hiteny hoe mananona kosa angambany kosa. Ohatran'ny ahoana re nandeha Tsisy mora kosa. loatra ahoana e? Aka tsisy idirako akory ange le olona naniraka e. Ay. Tsisy Zany hoe idirako tsy akory. mihodina rond point zany fa Tsy mihodina rond point ry zareo a. Zavatra Fa tsotra. rond point tokony hiodonana avy ato ankavanana, zay vao miatsinanana izy mamonjy ny lalana Ambohitrimanjaka. Tonga izy de nandeha tato ankavia, de misy fiara mifanena aminy avy any amin'ny lalana Ambohitrimanjaka andeha ho any Andranotapahana. De mijanona Ao, kely. eo, eo, omeo ny valiny absolu. Iza no diso? Ry zareo. Zareo mihitsy. Adala ry zareo ary diso. Iza Raha no sanatria izy, raha diso? sanatria izy mianjera any ambadika any, na midona, na midona amin'ny hafa, enga anie mba ny hafa tsy maninona, fa izy somary maratra, somary maratra hoa a. Sao dia zany ireny ianao hoe non assistance en personne en danger a. Fa iavia koa dia mbola ataoko hoe mianfaty ny lala. Raha ohatra izy velona. Raha maty izy inona intsony moa tenenana Nga azy eo? misy fianjerana ao amin'ny atsinanana? Mianjera foana rehefa hianjera rehefa ho avy ny tsy mety aminy. Satria Noho izay, manko- noho izay fahadisoana ataony izay. Izay fahadisoana izay zany Io moa zany le misy dia- tetezana ery. Misy tetezana le raha Ery. efa nandeha tany angaha lahy, efa nandeha Ah, tany efa lahy. nandeha tany Misy lahy. tetezana Ambohitrimanjaka aloha a, de miakandrefana, Eny, de de misy- misy rond point, de mivily miakavanana, De de mivoaka any misy Andranotapahana. De misy tetezana ery De misy rehefa e- tetezana aloha vao miainga kely 50 metatra miala le fiviliana io. De rehefa mihodina mankany a, de mbola misy tsisy tetezana intsony any a. Fa misy ray a, rehefa ery aloha Misy be ery a, tetezana anankiray ambanin'ny ao. fanavotana misy lalana miankavia de mivoaka any Ambohidratrimo Rova, de misy anankiray eo amin'le rond point teneniko eo mivoaka any Anosiala, any akaikin'ny Zaza- Anjazafohy, akany. Jovena. Anjazafohy any lavitra be any. De ny anankiray a le mivoaka eo Andranotapahana de manohy iny de mandeha any Fitroafana, efa mivoa le izy zao. Samy mba mitandrina Efa tsara vita fotsiny. goudron nga le Mivoa le izy io. izy zao. Misy eo amin'ny 40 metatra eo angamba le izy efa vita, Zay le vita tenenay amin'ny terme technique hoe phase portion, Fa, portion. vita fa mbola ho taingenana goudron zany io de mbola ho asiana îlot triangle kely aloha miditra eo Andranotapahana. Fa zay roa zay eritrereto hoe mandalo kely eo de mahita anankiroa. Zao fotsiny zavatra teneniko kosa aloha, aleo tsika na ny mpitaiza ny zon'olombelona sy ny sisa hoe mampalahelo ny maty sy ny sisa, le roa no tena mampite hoe tena Amin'ny omeko andro ny atoandro numéro, moa izy manao an'izany. omeko eo ve ny numéro, de ny coopérative sy ny polisy ve sahy andeha ho any, za ny vavolombelona, hiteny hoe izy ike tsy ataony inona aloha e, fa mba hoe voateniny tao amin'ny rivotra ianareo anankiroa reto. Fa tsy manaraka Fa tsy ny manaraka. Ny iray aloha lalam-pifamoivoizana. olona tsotra, ka raha mba sendra mifanena aminareo any, Dia ny iray olona dia teneninareo glacé. fa ny iray a, tena fantatra fa anatina Glacé le iray, coopérative ah. Glacé le iray dia ny iray tsotra. Teneniko ny anarany. Ok a, zay zany manirikiry satria izao e, ahoana ary ny fanitsitsika sy fa tadidinareo tsara ny olona maty nidofotra tetsy amin'le hoe sampanana Gottlieb. Tetsy Andohatapenaka. Indroa. Indroa nisy olona maty teo. Efa afaka le anarana taty aoriana. Efa afaka le anarana ka. Io Za aloha- le mpimenomenona teto, mpimenomenona teto a. De inona ny tranga teo ohatran'ny tao pilote le bandy anankiray zay. Le avy ety amin'ny rocade ny Maki de tonga de tokony Eh, miverina tadidiko iny. ankavanana mandeha mankany Ambodihady. De nidofotra teo nisy fiara indroa maty ny tao anatiny. Tsy miteniteny foana rehefa miteny hoe betsaka imbécile mpitondra tomobile. Ny dikan'ny imbécile amin'ny teny gasy a, de de Ambany deux. Ampondra. Ambany Non, lavitra. ambany deux imbécile. Ambanin'ny ampondra. Imbécile. Eny efa de mba zay zay ny vaovao anankiray ny anahy aloha fa hiresaka Ameko kely aloha ity fampitam-baovao ity avy amin'ny mahita ny Honora eto mantsy avy amin-dry zareo izay mikarakara ny fikaonandoha izay efa nampy ny fampitam-baovao fampahalalam-baovao izany mikarakara an'ilay fikaonandoha lehibe an'ny mpampianatry ny EPS Mpampianatra fanatanjahantena an-tsekoly. Ie, etsy Ampefiloha amin'ity anio ity izany satria dia amin'ity anio sy rahampitso ity no tanterahana amin'ny fomba Ho an-dry zareo ofisialy izany am-perinasa. fikaonandoha lehibe izany. Izao amin'ny 8 ora maraina izao izany no fandraisana amin'ny fomba ofisialy anareo izay mpisehatra amin'izy ity. Amin'ny 8 sasany moa no hanomboka ny ny adihevitra lehibe mahakasika an'izany Fanatsarana fanatsarana ny fanomezana ny ao manodidina ny EPS izay e, dia avy eo amin'ny 10 hisy ny fizarana isa isan-kefitrano an'ireo mpizaika. Commission. Hisy Ohatran'ny commission hoe satria commission hoe ity commission Ie. momba an'izao, asa tsy Satria misy ny- lohahevitra dimy Na lehibe dimy, hodinihana amin'izany fivorian-dry zareo Marina izany. amin'izany Marina izany. fikaonandoha lehibe Marina izany, dia misy fijanonana amin'ny 12 misakafo sy ny sisa. Dia ny après midi moa izany dia mbola mitohy izay adihevitra lehibe izay mikasika an'ity fikaonandoha lehibe ataon'ny mpampianatra Fanatanjahantena an-tsekoly Fanatanjahantena. Mbola ity. mitohy rahampitso io fa zay. Ny ho amin'ny androany, hisy hatrany moa ny vaovao taterina mahakasika izay. Resahantsika manokana mantsy izy ity satria za tsy hiteny hoe mampalahelo loatra zany. Hein? Zavatra lakolosy novelomin'ny olona ato izy ity. Zavatra lakolosy? Lakolosy mopera ve? Nalefa nody ny olona rehetra tokony hatao anesthésie générale eny amin'ny hopitalim-panjakana satria tsisy eto Madagasikara ny fanafody famihan'ny curare fampiasa ny anesthésie satria efa tamin'ny juin no nanafatra farany no nanafatra farany ny salama ary efa septembre no tsy nantsoiny ny hopitaly rehetra. Manaitra amin'ny ministera io dia fanafody ampiasaina mba Nataira amin'ny ministera. Ah! Fanafody ampiasaina mba hampalefaka ny hoditra sy ny hozatra rehetra mba tsy hihinjitra ohatry ny maty ny marary sy tsy hampisy ny accident rehefa mandidy. Misaotra anareo. Misaotra. Raha tsy haiko ity na fifandrifian-javatra na hoe ahoana fa ao amin'ilay bary latsaky ny 23 taona dia le gardien le titulaire Melvin koa ny anarany. Sady bogosy ihany, bogosy ihany koa, bogosy. Bogosy izy ko. Io izy io, io, io. Izay vaovao izay a, ao amin'ny Larissa ny anaran'ny olona nandefa, ao amin'ny Larissa ny anaran'ny numéro nandefa. Ao, ao ka. Direct ato amin'ilay direct izy no. Aleo Ah, misy anarana hoe aleo jerena ny Ianona no mahakasika mahakasika an'ilay vaovao a, satria David Rafidy Manantsoa. Ie. Ny zavatra angatahana zao manko mandra-patapitry ny rivotra, afaka miantso ve nareo tompon'andraikitra eny amin'ny hopitalim-panjakana miteny hoe izay tokoa ilay zava-misy a, satria izay vaovao izay raha avoaka aloha tsy mahafaty olona izany akory. Tiako tenenina hoe le famoahana an'izay, azonareo le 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 nuance apetraka amin'ny hoe ty avoaka ty tsy avoaka sy ny sisa, dia mba mangataka fanamafisana avy any aminareo any amin'ny hopitaly satria mampalahelo le zavatra zany aloha amin'ny Fa ny ankapobeny. taxi-be dia mangataka koa amin'izao fotoana izao. Hoe avoakako le numéro an'le bandy manify. Tsia. Fanamafisana Tsia. fotsiny ka. Ay. Be dia be ny karazana anesthésie a, fa anisan'ny anankiray io. Fa misy be dia be ka. Misy be dia be satria izao ny havana akaiky ange vao natao anesthésie générale vao tamin'ny herinandro e. Natao anesthésie générale ty? Ie. Fangatahana avy amin'ny Générale taxi mihitsy be. le izy. Mangataka ry zareo ny Dia mbola hamerenana nisy? ny Sa hoe mividy? ilay fisian'ilay seza Misy? inona moa? Seza volamena. Seza volamena. Fa iny ohatra rehefa misy manao sahady e. Hopitalim-panjakana izany? Lasa aloha fandringotra. Ahoana ozy izy Rehefa Baron? misy manao ihany hoa le seza volamena. Mangataka ry zareo ny hamerenana ny seza volamena satria dia mitovy ihany ny fihetsiky ny olona ao anaty taxi be. Izany hoe ny ny bandekama sy ny za miara-mipetraka mifanila dia mitovy ny fisian'ny seza volamena ampovoany ihany an, mitovy mifanakaiky kely eo. Le hoe mifanakaiky ve dia hoe mainona ny asiana volamena ihany? Ah, resaka anankiray faharoa Mangataka mba ry zareo satria fanirian'ny- mitovy ihany ny fihetsika. Ahoana ozy izy Ah. Vitus? Za miteny aloha tsy asiana rangahy fa manjary ny fahitako an'le taxi be amin'izao efa mba misy fiovana zany hoe mba efa mba tsara zany le place vao may hiverina amin'ny ratsy indray. Fa zao ny ny fangatahana Ah, fangatahana amin'ny azy. tompon'andraikitra Fangatahana momba an'io fa zany misy e, mba efa dia manao. azon'ny Fa raha rivotra tady atao ny latsaka indray ty. manazava azy. Raha ohatra nareo coopérative sy tompona fiarakodia zany mba mamoaka resaka antontan'isa, firy ny taxibe miasa eto Antananarivo sy ny Ny haran-doza manodidina, kosa, hein. firy isaky ny ligne ohatra raha azo atao ny maka ohatra amin'ny ligne lehibe ohatra hoe ny 147, ny ohatran'izany, Ligne ny H. 114 ihany na ligne be hoe 194 ohatr'izany. Angamba tsy nisy Dia nanao kosa zareo. ny fanazavana omena dia ity hoe mahefa tsara an'ilay fitaterana amin'ny ora ilaina sy ny heure de pointe ve nareo satria anisan'ny lohahevitra omen'ny mpampianatra anankiray avy eny Ampitatafika horesahantsika rahampitso raha tadidy ny momba ny hoe mampalahelo foana amin'izao ny tsy mbola mahatomombana ny fanarahana ny cadence. Zany mihitsy. Dia mahatonga ny olona sahirana foana rehefa hariva satria anisan'ny mahaontsa ny mahita olona misisika manao filaharana be miandry taxi be amin'ny dimy sasany amin'ny enina sasany. Ny zao raha tena hita mihitsy ny avaratra iny ligne H dia ohatr'izany mihitsy. Eo amboatra aby any farany ity a, eo Analamahitsy any. Efa ny eo Ny zalahy zavatra mampiditra azo atao olona manko dia vaovao ity, indray. ny zavatra azo atao manko dia ity, Eo zany mangataka le olona anareo dia mandoa televiziona fanindroany. matihanina rehetra, Lasa mandoa fanindroany mangataka indray le anareo olona sasany. televiziona matihanina rehetra, mangataka anareo izay tompon'andraikitra amin'ny fifamoivozana na mpitandro filaminana, manaova civil ianareo, dia mba manatratrara vitsivitsy e! Ary ry zalahy miavonavona rehefa amin'ny hariva Ragoty a, mba tsy hitenena le hoe Ka esorina miavonavona ry zalahy toy le an'i kely eo. cahier des Le charges tena iny tonga maimbo esorina. helika ny tena miavonavona. Miavonavo zay mihitsiny. Misy raha le miavonavona moa azavaina fa hoe Azavaina akia. masiaka sy be taim-bava ry zareo zany fa hoe Zay bakany mihitsy. sikano Ie. ilay fitaingenana an'le rony. Eo Analamahitsy any farany io a! Ekena fa misy ny atao hoe bus classe ohatra. Jerevinareo tsara a. Fa ny bus classe ange téléphérique. Ohatr'inona fidirana amin'iny? Ohatr'inona fidirana amin'iny? Iray alina. Sarotra. Sarotra izay resaka izay. Dimanjato sy arivo Téléphérique iny. Téléphérique. Ny Efa antsika nahita raha bus classe mandeha téléphérique nareo? ty e. Efa mahita bus classe mandeha nareo? Hatramin'ny firy bus Tsy classe? natao ho an'ny sarababem-bahoaka iny. Tsy natao aloha. Miala tsiny aloha amin'ny Ahoana, ankapobeny. ahoana, Ah, fa tsy maninona ka. Tsy Fa maninona le izy Officine. ka. Le officine tsy maninona. Ah, Satria za ke tsy miteny hoe tsy ohatran'ny maninona e. Ohatrinona le izy? Tiako tenenina hoe tena marina. 1500 a le bus classe. Tsy natao ho an'ny 1500. sarababem-bahoaka le izy Raha eo tena marina. Fa manala. Manala fahasahiranana olona be dia be ohatrany hoe ny ny ankizy izay mianatra any Ambatoroka rehetra any zao a, afa-pahasahiranana amin'le bus classe daholo. Fa olona classe zany. Ka ah. Za ko nge loin de moi l'idée de dire hoe mety tsy mety e. Fa le frais 1500 aho efa téléphérique. Raha hiantsa moa ato amin'ny teny mino raha asiana maromaro le bus classe de izy c'est pas pour tout le monde kosa ange hoa le izy e. C'est pas le monde Satria le là. 1500 mety ho anahirana azy. Raha ady hevitra na Cotis sy Transboer. Raha resaka Cotis Transboer ohatra zany zao. Azo atao mitovy kalitao amin'ny Cotis daholo ange. Satria zao zao misy adihevitra momba Cotis zao le teo a. Le tsy niandry an'le rangahy le anona. Io manahirana io ohatran'ny roaplanina io ry zalahy. Fa ny resaka dia izao, ny kalitao amin'ny fitaterana raha vao tonga ao amin'ny lentan'ny bus classe ilay samy mianakavy ireo dia dia vita. Milamina. Ah, kanefa ny mamaly tsika raha te hamaly, azo atao zany. Azo atao tsara mihitsy le izy e. Fa izao a, le boy kely le U20 na U23 reo Tsy hitako izay izay équipe idirany. nationale Ah. Barea dia iray metatra sy 78 ny moyenne ny zareo ary zareo 15 Fa zareo mpanao volley. Sur firy ity? Mpanao foot. Eh, mpanao foot. Délibération. Mandalo mandalo délibération. Barea volley. 15 sy 16 taona Barea daholo volley zareo ireo olona. a dia zay ny halavany a fa za ny aza mahafinaritra anahy zavatra ohatr'izany Vaovao satria ratsy, mahatonga vaovao anahy ratsy. miteny an'izy io a satria raha vao tsy mijery any amin'ny ankizy sy ny tanora ohatran'io tsika tsy hivoatra intsony mihitsy. Za aloha mijery tanora e. Ny la la sipa mijery lahy. Ny tena marina dia efa tanjona iray lehibe zany io Vaovao ataontsika ratsy ve, vaovao ratsy? mikarakara Tanora. tanora io e, Ah. hein. Izay tena Solofo dimbin'ny ala. Solofo dimbin'ny ala, hein. Randrianarison solofo dimbin'ny ala. Fa tsisy hoe bien aimé. Efa tanjona iray Dimbin'ny ala, lehibe io. doro tanety. Ary mahafinaritra. Le izy zany, Vaovao aleo ratsy. le izy tsy asiana inona indray vaovao ratsy. Vaovao ratsy a, niharan-doza ny fiara nitondra ny Ajesaia izay avy niatrika fifaninanana tany Mampikony ary efa tazan'ny Niatrika tao bandy Mampikony. Ein, mety Omaly izy io lalao raha tsy lalao lalao mpirahalahiana angamba na Lalao mpirahalahiana fa mbola tsy manomboka ny saison. Sinao Ambatondrazaka. Zany hoe efa tsikaritry ny bandy teny an-dalana ilay izy hoe mandeha moramora kely hono io fiara io. Dia hoy izy zalahy hoe tsy za-dalana sa misy olana ara-teknika ny fiara fa dia io izy zany lasa nitsingidina kely ary an-tsisiny io. Tsy nisy ny aina nafory nafoy fa nisy naratra kely. Efa ho avy ny dokambarotra ilazana ny Tapina aina. dongo. Io mampiomehy an'i Badakamo. Zay mahakasika ny vaovao a, ny fiara nitondra ny Ajesaia izay nitsingidina. Nitsingidina manko ny filazako an'io satria amin'ny teny frantsay izy inona le hoan'ny ankizy irony? Flan. Flan. FLANC. Flan C farany Flan AN. hohanina akory. ANC. Tsisy ambara. Hoe inona hono ny mariky ny akanjo tianao? Nike sa Adidas sa inona le bandy? Nenà le Facebook io no ah, eh, Reebok le tiany tenenina. Le fanampiny kely Honora le EPS teo ny Entoko- hariva anio entoko- hariva zany dia le hoe séance plénière na le misokatra ho amin'ny besinimaro Entoko. ny ady hevitra. Ah? Plénière eny e. Séance Salle plénière. Séance Tadidiko izay plénière. dokambarotra izay. Ary dia misokatra ho amin'ny zay le hoe misokatra ho amin'ny besinimaro ny ady hevitra zany a, ao amin'ny amphi ao Ampefiloha mahakasika an'ity resaka EPS ity a. Ny ho an'ny rahampitso moa dia amin'ny 9 ka hatramin'ny 11 a, ny fandehanan'ny fanohizan'ny ady hevitra dia avy Entoko. eo a, amin'ny 12 a, ny famoahana ny fehin-kevitra sy ny famaranana ity Entoko. ady fikaonan'olo lehibe an'ny Zovy moa izato ianao. EPS ity. EPS, EPS ka. Éducation physique et Tadidio sportive. fa raha mitady t-shirt deuxième main nareo a dia antsoy aho fa Tsisy idiran'ny misy resaka aty mihitsy amiko aty. Manenina lesy raha main. tenenina hoe friperie fa deuxième main, ah, deuxième Ah, andraso aloha, andraso aloha. T-shirt deuxième main Kastanana io Honora. afa-pofona. Eh, Miomana tsara nareo coopérative amin'ny taxi be amin'iny andrefana iny fa ho teneniko numéro le bantina nivaka. Teneno le izy ka. Zay mihitsy ny teneno mihitsy dia Fa mba efa lesona ho an'ny nilaza ny rehetra. ministra fa tsisy an'izany miakatra izany ny frais régional sy national. Ministra no niteny an'izany Zay tompoko a. mihitsy. Dia tsisy Fa an'izany matetika miakatra ange izany. lesy ny zava-misy eto amin'ity tanàna ity zany misy tompon'andraikitra miteny ihany fa tsy rarahin'ilay olona re. Zay Zay Ka ny zay- olana kosa zay koa aloha. mahagaga anazy. Satria eritrereto fa ny ny olona ao anatin'ny tompon'andraikitra lehibe ary niantso antsika teto niasa tao ministera taloha fa ny coopérative sy ny tompona fiara hono mafy loha hoe zay le teto ahenonareo tsara raha iva niantso tamin'iny e. Ohatra. Valiako kely amin'izay goty le teo a. Ao anaty trano fitaratra ny mpanao gazety mitantara baolina ho an'ny onjam-peo. Ho an'ny onjam-peo. Dia afaka alefa eo Fa amin'ny sary. ia, fa ho an'ny fahitalavitra dia ny FIFA no Ah. tompon'io sary io a Ah. dia zay zay le izy Mety amin'ny zany teny ka, no mety zay. marahana zany zay fandaminana avy eo Efa mba amin'ny mety FIFA anie zay. zany a zay no mahatonga an'le hoe ny sary zany Mitovy a an-dra Vix avy any any amin'ny Anosy no Parc des Princes tantaraina zany. zay indrindra Raha ohatra ka Vixen? ka- fa ny tiako teny Vix Vix le any Vix le- canal. Hein. Raha ohatra hoa zany le sarin-dry zareo no hitantarana aloha mety. Mm. Rehefa any amin'ny TVM mitantara. Hein, rehefa Any any ny sary. TVM, any ny sary Milat- miala avy any Ary ny raha sary a ny- dia satria mo- ny hitantsika teo tsara fa i Tarcisius sy Griffin no efa mitantara amin'ny télé a Mhm. de i Daniel aloha no aty amin'ny radio Aty a. amin'ny radio. De ny olona fotsiny zany no mizapy eo ohatra hoe hoe sarin'ity ataony amin'ity ohatra zany. Hein? Mhm. De efa maty le baolina zay vao Hery natao may avy moa zany de nailika. Nailika ka. Ay. Na- Inona zany Nailika hery nailika ka natao. zany? Nailika na- natao hoe misakisa ery ianao. Misakisa fa sahotaka e. Misakisa fa Nareo Ah, nga fa zay mijery ka. TVM de mahita ny Nathan milaza vaovao. Mety ihany zay. Tsy Tsy haiko aloha fa efa ela. Efa ela Nailika ela izy zany. tsy nahita aloha. No ny antony tsy fantatro. Ah, kopa-tanana ho an'ny sao Kopa-tanana de ho an'ny fo- sao de Nathan kosa hoe Bradley. nafindra. Ah, Kopakopa-tanana ho an'ny Nathan mahay avy. Zao Nathan lao a. Atao mipetraka be eo anao raha le bus 157 koa no tena Kopa-tanana ho mampijaly be azy. mihitsy zareo manomboka mividy Maninona? efa tsy mandray olona intsony eo Ambodivona. Le iny zany. 157. Maditra hoa lahy zany. 57. Mhm. Iangaviany ireo bus ireo tompoko mba Le asiana mandalo Manjakaray moa zany révision. ry Larissa. Zay le efa resabe teto tamin'ny sabotsy a. Ah? Hein, Mandalo zay le efa Manjakaray ve hono fantsifantsy teto zany? tamin'ny sabotsy Ie, hoe mandalo Manjakaray. ajao le ka Manjakaray ny bokin'andraikitra lisany a. Ie. Ie. Fa na dia zany na zany ary misy ny taxi be hendry a. Misy Misy ka. mahafinaritra. Tsy izy rehetra no Fa izany. masosotra nefa ny a le singam-bolo mandavo ny vositra ireny no mibaha Fa misy toerana. koa singam-bositra mandavo ny vola. Any Ambositra no Io mandavo. dadana hatramina resaka hoe tsisy majinga. Mhm. Ela De tsy manisy volanao. ah, tena miteny izy aloha ianao midina hozy izy nefa 25 mille ny vola amin'io ny andro efa Mm. atoandro. Mm. Fa tsy hoe vao Ireny le maraina tsy be. fahaizana miara-miaina. Le koa mbola tsy tafapetraka koa ny vodinao de hoe Le- aiza mba le- le frais aiza le frais anao. Laisan'ireny le tena mahay Zay le hoe miproma silamboto be. mandavo ny vositra le Ay milaza zay le. Ay ve zay le izy raha eo aloha. Silamboto mandavo ny vositra. Mbola tsy tafapetraka koa reo. Aiza le frais anao ramose aiza le frais anao. Tsisy Rehefa hitsoka somary an'iny bebe ange eo Marina Larissa. loatra mbola mihitsy mahavita ty miteny an'izany teny- ihany hoe tsy misy madinika io. Ny fiarahamonina manko io ah, tsy olana amin'ny olona nge be dia be mihitsy nge ny olona tahaka anah ohatra zany rehefa mandeha taxi be dia manamajinika e. Fa zany hoe boatin'akitra any an-trano io dia rehefa mitondra dia mba le tsy ilana frais be fa tsy ny rehetrarehetra le retsy eo anareo receveur chauffeur tsy ny rehetra no tena tsy maintsy hanana majinika ohatran'izany e. Fa misy roa sy telo le izy dia lasa mifampilapila vanona izy Singam-bolo. manahirana. Ah, zay zay zao Zavatra vanona. tsy tsy possible mihitsy zany nataon'ny taol taoliny izy taoliny erika. Singam-bolo ve de andavo ny vositra. Taoliny erika. Taoliny lahy tena taoly tsy azo. Singam-bolo ve de andavo ny vositra. Vositra eo. Ny singam-bolo Izy ohatran'ny Ah, andafy izahay. io ah, io ah misy zavatra hafa tian'ny Tafiditra ntaolo ty hoteneniny io. singam-bolo, d'accord, Sao ah. nareo mieritreritra fa ny ntaolo ao anatin'le hoe miara midonakafo. Taolina. Efa any amin'iny le ohabolana nefa manomboka. Mm. Ny mpiray donakafo Donakafo matetika no n'Analakely mamorona ny moa. ohabolana hoe singam-bolo mandavo ny vositra. Mm. Misy dikany lalina zany. Iny Fa ny aleo dikany nge atsavain'ny misy. rainibozy amin'ny sabotsy. Ny dikany nge misy e. Sing- Ah. Singam-bolo de Misy koa zany le izy a volo roa mandako ny votsitra. Mm. Marary. Fa misy an'le hoe tain'akoho ara Saotra- manina moa? saotra tsotsoa, ko- ko- Manina moa ny ko- tain'akoho? Fa ilaisany kosa aloha efa tratran'izany e. Zany zao tamin'ny fotoanan'ny kakakaka kaiamba, le pataloha anaovako kaiamba iny tery a, tery izy iny. Tery. De ka le micro-ko nitodika tany amin'ny olona. Misy volo anankiroa tsy haiko miditra angamba na tsy fantako. Feo amizay tena misy misopa tena raha manao tererete de misy volo anankiroa tsy haiko raha ohatra mitsofoka Ary na hitako ahoana. voamason'ny lahy ohatra midiridiry be an- Tamin'iny. Ah. De rehefa avy eo nefa tsy hita le izy hoe inona le zavatra nitranga fa efa mpahazo ny lehilahy aloha zany de mba tantaraina fa tsy tenenina mivantana fotsiny. Misy moa zany miteny tapaho esory sy ny anatra. Ah, ka tsy hita. Aleo miala ny marotsetra mba Zay ary de doka. Sohid, mivarotra telefônina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. 18 taona mihoatra ve ianao? Maniry ny hanao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatòna avy hatrany ireo toerana voatokana hanaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana aza. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombontsoa ho anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Hajao hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana ny fipariahan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Hanao vaksiny aho. Maimaim-poana, tsy an-tery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bemiray, miara-mientana ho samy salama, miara-mientana miady amin'ny coronavirus. Est-ce que tu as un peu d'S Tu veux vraiment un S J'ai besoin de S car j'ai un rencard. Oui, j'ai un peu d'S. Besoin de S Mouchoir Safety et vous êtes bien. Mouchoir Safety, doux, pratique et épais. Disponible en format pocket qu'on peut apporter avec soi. Et en format box pour ceux qui en veulent plus. Vous les trouverez dans vos épiceries habituelles. Safety, là on est bien. Holcim, 60 taona mahery nanamboarana simenitra ho an'ny fanorenana malagasy. Simenitra tsara kalitao, efa natokisanao hatrizay. Lova ho an'ny rihitra, lalitra sy ny trano misy rihana iray. Orimbato ho an'ny béton sy ny trano hatramin'ny rihana enina. Manda ho an'ny béton sy asa vaventy. Ho anareo mpivarotra, fantaro fa miverina indray izao ny Holcim Mizara, ilay hetsika entina ankasitrahan'ireo mpivarotra simenitra manandratra ny vita malagasy. Holcim, manorina mba haharitra. J'ai 15 secondes pour vous dire comment acheter, vendre, livrer vos produits facilement, se faire livrer à Tana ou en province. C'est bientôt Noël. Un vide-vessie ou un vide-grenier s'impose. Mieux encore, votre boutique en ligne super visible par tous. Aruna, téléchargeable sur Google Play. Achetez et vendez comme jamais auparavant. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Tratra zalahy. Mbola tsisy kay ty. Ah, tsy raharaha Le meka. le voasazin'ny fitsarana reo. Sa Ireo zany a sa- tratran'ny tratran'ny polisy tery akaikin'ny Sainte Marie tery. Ty atao. Eh. Tratran'ny polisy teny Sainte Marie Ataovy zany any ireo lesy a. aloha dia rehefa avy eo a. Nandeha Za sambo avy miarahaba any La Réunion. ny mpanentana rehetra dia miarahaba ny mpihaino rehetra rehetra. Manao Salama ahoana e? tompoko, Dia miarahaba antsika e. mahakasika ny tsy fandriampahalemana moa voalohany satria izay izao no tena mamaimay amin'izao. Ia. Ho an'iny faritra Andoranfotsy iny, commune Andoranfotsy moa izany an, faritra tapany andrefana, Morarano, Ankadinivajoro, hatrany amin'ny rehetrarehetra e, quartier rehetrarehetra ho an'ny Andoranfotsy dia tena mikaikaika satria ny andrimasom-pokonolona izao efa misy fa mba fanentanana, eny e, fanairana ho an'ny tompon'andraikitra izany. Maro be rehefa maraina ianao mivoaka daholo ry zalahy kaominaly eraky ny arabe. Mitsotsoka, mitsotsoka taxi be fa tsy mpanara-dalàna ireo. Hetahetan'ny vahoaka. Misy koa ny tomobila izay vidian'ny maire Tota izay tsara tarehy be. Misy hono moa ho an'ny club iny tsy afaka hanao patrouille ny amin'ny alina fa misy ohatran'ny majinijinika, misy ao kangoo, misy ohatran'ny pick-up kely hafahafa kely. Soso-kevitra ihany sao dia azo raisina hoe maninona raha mba asiana patrouille manampy an'ilay gendarme satria ilay gendarme aloha dia tsy mahenika, tsy mahasahana an'ilay course satria ilay toerana midadasika moa Midadasika be, gendarme. Ie, volam-bahoaka ihany koa ny anakaramana ny police communale fa tsy hoe volan'ny commune moa izany vahoaka manitsina vola ao. Ka mba fanentanana hetseo ireo bandy ireo fa tsy mitsotsoka mandray ary 201 amin'ireo taxi be tsy mpanara-dalàna ireo. Any aho toa spécial mihitsy izany. Faharoa manaraka an'izay ho an'ny taxi be izay tena mikaikaika ny olona satria surtout 137 amin'ilay tsy fandraisana olona fidirana an-dalana ho an'ny 172. Ary ny koa kalitao an'ny asa moa izay tena vreta misy tomobile efa garde haut garde. Farany alefa Barea androany tsy maintsy mandresy. Dia mba teneno ny Miora amin'ny call time mba tsy hiteny intsony hoe raha resy fa isaky ny. Tapitra le izy fa tsara le filazanao azy, efa mazava tsara. Ie, ny rariva moa zany dia efa irariana mba zay le izy e, fandre lalao tsy misy tsindry le rariva e, na hoe tsisy pression intsony satria mandresy tsika zany, ny ny fanantenana aloha zany raha hono raha dia handresy tsika satria sarotra koa ny mieritreritra hoe mbola Nanao mety mbola ho kitra zany e, nanao mbola kitra. Ie. Allô. Eny tompoko. Manahoana e? Salama. Salama e, miarahaba Tsara. anareo e. Tonga dia lazao Salama ary, tsika. lazao ary. Ah, tonga dia lazaina. Ah, inona moa zany no tenenina fa teo ihany ny tota ihany navadibadika ohatran'ny ohabolan'ny Ntaolo izy ity. Ah, Ntaolonao. Ntaolonao efa tsy Ntaolo. Ntaolanao. Ntaolonao ka, Ntaolonareo. Lazao. Ah, aleo aloha le ohabolana aloha misy fanontaniana kely hono hoa. Le ohabolana ve mba nisy fivoarany taty amin'ny taona 2000 sa Tsy dia nisy. efa le Ntaolo ihany? Tsisy Tsy mihitsy nisy. e? Za efa namorona anankiray fa tsy lany. Hay ve. Aty manko raha ohatra hoe amin'le inona moa izy génération amin'ny teny gasy? Hein, génération. Aty aoriana aty zany tenenina amin'izao hoe sidam-bolo mana mandavy vositra zany ohatran'ny ianao indray koa no mehezany a. Fa mba tokony mba hamoronana zany izy tenenina hoe circuit kely manimba iPhone 13 azo soamatsara ny tianao tenenina amin'izay na hoe Jirama manapaka jiro Dia ohatrohatr'izany. Raha mba atao moderne zany izy e. Fa bon, tsy haiko moa zany fa any amin'ny académie ohatra amin'ny académie-pirenena momba ny teny tsika raha tsy diso aho. Dia mba Mila lanin'ny académie pirenena malagasy le izy. Za zao namoaka le hoe zazakely baben'olo mamikapa dia miaritry ny mafy. Miaritry ny mafy toy ny zazakely baben'olo mikapa. Ah, mety tsara zany. Ah, fa tsy tsy lany e. Misy ny ohabolana zimbabweanina moa Sady le miaritra noforon'ny izy izy no miaritra an'iny. Hein? Le noforon'ny Sady Robert miaritra an'iny Mugabe. mafy ahoana moa zany izy. Izy zany mijery any hoe ah hoe milatsaka zany e. Ah, izy nge babeny e. Ay. Miaritra le fofonao izy. Ay, marina mihitsy zany. Ary tovovavy mitaingina moto miaraka amin'ny bandy manao combinaison ah, intégrale. Mipoitra kely ny avy aty aoriana, zay. Ah, dia mangetra le bandy eo aloha. Any amin'ny atony no mivoaka ny fofona ity. Nefa le Seko sipa le mitaingina ao aoriana. aoriana. Ah, ah, voilà. Ie, mandroso. Ah, le le numéro an'le Manasa daholo rangahy ry bande kama ry Honora ry Gotriba. Salama. Zay telo mitsano Salama mametraka rangahy mba torohevitra avy aty aminay rangahy hoe ohatran'ny tsy ampy fifaliana mihitsy ny vahoaka malagasy an. Ao, fifaliana Tsy zareo nakao ka. tsamanitra angaha ho an'ny ankizy dia nakao tsamanitra ho an'ny lehibe. Mba misy tantara kely rangahy ty a. Tantarao e. Ay, kosa e. Misy ramatoa tena falifaly lava le ramatoa tena faly tsisy andro tsy mahafaly azy. Dia izay andro nefa ramatoa maty le zanany, le zanany naterany an. Eny tompoko. Dia ny rainy le le zazalahy amin'ny tanàna hividy lamby asarona ny maty. Eny tompoko. Dia tsy nahazo resaka nefa le zalahy tsy naharaka le reto fa nivoaka ny tongony, nivoaka ny lohany. Nahita an'iny le ramatoa matianaka tonga dia nie, ahoana ty rangahy ty fa tsy mahatakatra fa mivoaka ny tongony, mivoaka ny lohany dia lahaka eo le ramatoa. Dia nisava le alahelo, maivana ny alahelo fa mba ampitana ihany le izy rangaha, asa mazava sa ahoana no honoraha? Salama tsara e. Ohabolana koa zany. Tolonao zay Ah, indro asehoko eto ny numéro an'ireo fiara. Le izy zalahy ho anareo raha ohatra hita eto ny numéro dia mba fampiteny fotsiny nareo hoe Fa misy aleo ange mba tsy mijery sary e. aleo manaraka rond point ho teneniko koa le izy. Manaraka rond point le rehetra. Reto ianareo tsy nanaraka rond point tery amin'ny rond point an'Ambohitrimanjaka amin'ny lalana mankany Andrantapana. Eny tompoko. Allô. Eny tompoko. Miarahaba e. Miarahaba antsika. Miarahaba indrindra tompoko. Ah, ah, ny tiako hotenenina zany an, hoe le resaka gote ihany. Eny tompoko. Ny lalana Ambohitrimanjaka le eto amin'ny ara-malagasy sy amin'ny Vondromaitso iny. Tokony mba asiana fiheverana ihany zany iny an, satria tsika conduite gote an, dia tena takona be le chauffeur avy aty amin'ny ara-malagasy tsy mahita le tomobile mandeha mafy be avy ary. Avy eny amin'ny tetezana. Ah, Eny tena tompoko, eny tena tena henjana be io. Eny tompoko, Misy eny tompoko, stop eny tompoko. angamba io. Eny tompoko, eny tompoko. Tokony Ah. tokony misy tsipika fotsy be ao dia tena mijanona mihitsy ny avy aty amin'ny ara-malagasy angamba. Eny tompoko, eny tompoko. Ka mijanona ary izy no tiako tenenina tokony hoe hijanona fa. Le chauffeur mihitsy zany le avy aty amin'ny gauche takona dia tsy mahita an'le le avy aty amin'ny Inona no tokony atao? Mbola asiana signalisation ka. Hitanao le rehefa avy ety ambony tetezana koa ka mandeha mianatsimo mankany amin'ny Maki, avy ety ambony tetezana, dia misy iray mitsofoka avy any ambany, Avy any tsy hitanao ambany, koa le izy raha ohatra ka Tena mila mijanona kely mifampizara. foana angambany ke. Samy mifampijery. Aleo mijanona Ny kely, ny any mijanona. amoahako an'ity numéro ity le resy dia mba hoe mba mifampiteny tsotra fa tsy hoe akory hoe tsy hoe akory ianareo ataoko inona fa zao nareo aloha zany dia hitan'ny olona aloha tsina dia tononiko zany eto hoe mba mifampitenena nareo ao anatin'le coopérative fa le izy a sprinter milokoloko ohatran'ny somary orange beige ireny le izy fa tsy haiko Allô? atao aloha tsina. Miarahaba tokoa. Manehoana? Fanjakana honorable Eric Botrive. Ah. Amy ianao. Larissa. Manino ty izy teo? Asa. Tenenina Variana resaka fa resaka tantaram-pirenena. Zavatra le zavatra kasain'ny professeur Ranjeva Andrianarimerenana mikasika an'Andrianampoinimerina. Ohatran'ny hafahafa be le izy a. Fa ahoana? Tokony hitenenanao. Ahoana moa no tokony hitenenanareo fa Andrianampoinimerina dia tsy merina. Ohatran'ny hafahafa tena miala tsiny. Le zavatra masa hoe tena hoe dia zavatra fa aleo tompoko a mba handeha araka ny tokony ho izy. Fa le le radio nao zany. Vonoy le radio, vonoy le radio. Tsy milay zany Vonoy le radio radio. nao zany. Ianao ve mahafantatra fa i Napoléon dia taranaka Russe? Russiana. Zay ny tiana tenenina amin'ilay izy zany Gottlieb dia le ohatra ohatra ny hafahafa le izy a araka ny tantara efa nisy. Ahitsy io raha misy tokony ahitsy fa tsy Andrianampoinimerina dia tsy merina hozy izy ry zareo efa nisy. Ny fomba nazavain'ny zareo teo zany hoe Andrianampoinimerina dia dia tsy dia olona avy any amin'ny avy any amin'ny foko hafa any zany zay raha ny fahazoako azy e. Zay mahatonga ilay izy ny tompoinimerina. Fa ianao mahafantatra ny tena marina. Kanefa tena marina iza no mikaroka ny tena marina dia tokony karohy aloha fa aza tonga dia avoaka Ka efa mikaroka mihitsy anie ry zareo e. Chercheur reny. Henoko mihitsy ny resaka iny fa Azoko le izy. na izaho koa raha somary za tsy Gaga. niteny hoe marina ny an'iza na ny an'iza ny diso a fa nisy izay boky izay taloha hoe teto anivon'ny riaka zay raha miseho anao raha. Satria le izy a ilay ilay Christophe Colomb zao teto anivon'ny Amerika. Tsy voafiako le azo be. Le andro le andro trano kota be nge avy any ananona any dia ry leroa mitondra azy nankaty. Manao ahoana? Manahoana daholo nareo mpanolotra fandaharana e. Sarotra e. Io. Ny Sarotra anahy zany izy. zavatra anankiray fotsiny no tiako marihana kely a, momba ny Jirama. Sady efa elaela tsy niresaka. Ie sady ohatran'ny tonga tao intsony indray zareo a. Ny tena tiana apetaka izany dia hoe le lalana simbany aloha, ohatran'ny efa nain'olona nitaraina an'izay a. Iny lalana fiadana iny izao Efa nisy fifanarahana nataonay tamin'ny orinasa anankiray. Natatata mihitsy aloha le izy a, iny lalana tsy adana iny. Faharoa manarakarak'izay indray a, le resaka fikarakarana antontan-taratasy a, ao Ambatonakanga tonga dia teneniko mihitsy. Ambatonakanga. Ao amin'ny rihana faha voalohany ao le izy. Tokony fandrindrana sy fandaminana angamba ao Lahatra be. anatin'ny fandraisana an'ilay taratasy satria le olona efa ny hafanana eny ivelany a, mba misy fitsinjarana asa le izy. Hoe taratasy ohatr'izao rehefa ary izy a, sy construction ary dia ary, sy construction ary dia ary. Fa atohaka ao amin'le premier étage eo daholo ny olona, na resaka arrêté déclaration na facture io, na resaka mutation io, na resaka impayé io, na resaka inona io. Tangorona be. Ah, en plus izay indray a, rehefa tonga ny eo amin'ny 12 eo, dia raisiny le olona, dia ampidiriny eo amin'ny birao, dia lasa zareo aloha misakafo. Izay zavatra izay zany tokony mba jerena. Nahita nahita hevitra zao, nahita hevitra. Ah, dia fahatelo a, resaka fanatanjahantena. Somary amin'ny Barea aloha tafita soa na dia somary sarotra ihany ara ny dingana. Ao anatin'ilay fanatanjahantena ihany koa somary ohatran'ny tsy dia nentintsika ny lalao tsipy kanety be nefa ny champion d'Afrique. Dia misy indray izao a champion du monde any Espagne tokony mba jerena kely ihany koa aloha Inona? somary sarotra ny fandehanana. Inona ilay champion du monde teo? Championnat du monde any Espagne fa tsy nahazo visa ny mpanao baolina. Honora angamba no afaka Efa saika ho any Madrid tsika andeha hijery tamin'izay dia tsy nahazo visa Tsy koa nahazo, ilay tsy nahazo. sipa anankiroa. Miverina indray mandeha ry Bandikama. Tsara fa misaotra e. Le tenin'le zalahy namana anankiray teo momba an'le Ramoranjeva mianjena am-ponomerina. Aleo rangahy ny vava latsaka sy misy hetsika aparitao reo Madagascar ampifaly ny vahoaka fa zavatra efa delese zany aminay a! Zany e? Eny e, izy ny adihevitra ara-tantara ilaina ny mametraka aloha. Fa zavatra tokony hody na zavatra hafa eo indray fa izay no tadiavinay vahoaka aty Madagascar rangahy le vava isa tsy misy latsaka. Hono a. Anankiray le toetry ny rotsaka. Tsara mihitsy le izy e, vava isa tsisy latsaka. Zoky lahy bandy akamako a. Ahoana? Jean Laborde ve vazaha sa gasy? Iza? Jean Laborde. Zay hoa ohatrany mandany jiro fotsiny le zany tantara lava be zany fa avelao any zany fa ny vahoaka mila ho faly marina e. Zay mihitsy. Vahoaka mila ho faly ao amin'ny RDD ny foibeny a. Falifaly. Ampakaro zany fifaliana e. Asio fihomezana be aloha avy any e. Ok ragah. Izay moa ty lazaina meny tokoa rehefa farany. Ozy ny Tamin'izany. Ihany iny e, i i Papa Ivato iny e, i Tatotor iny e. Tatotor. Any Ivato any any. Ah ohatra ohatra zay le Jeanne fomea Farasoa to miteny amin'le EPS hoe misy sortant any UNS 2006 mbola tsy mahazo poste kanefa tsy ampy ny prof EPS lycée sy collège tokony jerena. Zany Misaotra rehetra tompoko. zany. Tafiditra ao anatin'ilay Tafiditra ao anatiny daholo izany Tafiditra ao resaka anatin'ny fikaonandoha lehibe ataon'ny prof Ka EPS nareo io le izany. miresaka teo dia Fikaonandoha zay ny nalefany. anesthésie. EPS ka. EPS. Eo tompoko. 2006 mbola tsy nahazo poste. Allô. Manao ahoana izao? Allô. Salama tompoko. Eh, salama tompoko. Tsara e. Ah, na mba nandeha taxi ah, taxi brousse rangahy andeha mandeha. Hein? Dia misy soratra eo amin'ilay taxi brousse. Oui. Ah, Ahoana ozy? Rehefa mandeha ozy izy ny tômôbila dia vakio irao ty hira ity. Ah, 50 kilomètre, 75 kilomètre à l'heure. Enga anie ka homba anao Jesoa. Dia tonga soa no arahabaina. Dia tonga soa ihany no arahabaina. Dia rehefa mandeha 75 à 100 ozy izy. Dia Tompo ô arahiko ianao na aiza na aiza. Hay ianao nahita an'iny koa. Arahiko ianao na aiza na aiza. Zay zay nataon'le ady aho dia 130 any an-danitra any no fonenako. Any an-danitra any no Ka fonenako. nandeha mafy ary nedala io. Ny raiko le io mieza le olona ndray nangina tampoka. Aza mangina Zay mahavoa anao zay tsy sahy maka fanapahan-kevitra zay. Rehefa mandeha mafy be le Meme daholo le olona ko. Hoe ino zany irairainao zany adala nga io? Zay izy tsy mahita an'ilay soratra. Rehefa miakatra ny 120 kilometatra ny fiara dia azonao iraina amin'izay le hoe Titamiao. Ka raha miaraka Titamy tsy mety. 51 52 TAJ le taxi be a, avy any amin'iny lalana Andranotapahana avy any am Mandriambery iny izy Avy nandeha any mafy dia mafy Ambohidratrimo a, zay, dia tsy nanaraka avy any le rond point izy. Raha mba maheno nareo tompon'ny fiara na nareo coopérative mba teneno zany le chauffeur hoe manaraha rond point amizay fa aza Aza manivaka. Dia 12 72 TAK le fiara tsotra. 12 72 TAK nanara-body an'ity le taxi be ity. Aza manaraka an'ireny ratsy ireny re nareo e. Miarahaba tompoko. Manao ahoana? Allô, miarahaba tompoko. Manao ahoana nareo zay? Eh, salama tsara e. Tsara zany. Veloma ary. Ah, misy fitarainana zany mba atao e. Hein? Atao taraina. Misy fotoana nankany amin'ny Majanga ny tenanay a nitondra sprinter, Ah. fourgon. Tsy tany ny tenako tamin'io. Tsy tany ianao tamin'izay. Tohizo. Ah, eo Matsiatra misy gendarme manakana hiditra ny tanàna aty ambony. Ah, rehefa hiditra Matsiatra moa dia fidinana be zany mazava ho azy raha avy aty Antananarivo a. Dia misaoty zany le plaquette de frein sy le disque ny en frein ao. Dia maimbo. Ka rehefa avy voasakana ianao a dia manohy ny dianao indray rehefa avy eo a, tsy mihinana intsony ny frein. Tsy ny tenanay fa isaorana ny ao ambony fa mbola velona miresaka aminareo izao. Firy ny tenanareo tao anaty fiara tamin'io? Roa lahy zay no tao anaty fiara, isaorana ny Tompo fa velona e. Fa zao no tena tiana hiaviana. Inona ity mahatonga le izy lasa tsy mihinana le frein tratra le hafanana le hoe. Satria mamay be, satria mamay be le izy an, dia raha vao mijanona ianao an, dia tsy ventile intsony le zavatra rehetra rehetra, dia tsy mihinana intsony zany le, tsy mifampikasoka intsony le zavatra rehetra fa dia malamalama. Plaquette. Zay ve no mahatonga an'ilay sao dia amin'ny alina ihany no tokony mandeha zany? Fa sa inona moa le embrocation le mikasika iny? Ah, tsy dia zay loatra fa Iny le maimbo Eny e, be. tsy fantatro ny teny fa za moa mbola tsy dia nanana Elah traikefa vao tamin'ilay teneny sprinter fa zalahy. tsy tamin'izay vao nahafantatra. Hoe Ferodo. Dia zao no Ay, tena tiana Ferodo. tongavana. Efa maro ny accident tranga teo Mahatsinjo mikasika an'io sprinter voasakana eo Mahatsinjo io an. Dia rehefa tonga eo ambany eo tsisy frein. Efa maro ny olona maty. Ka tokony hovaina ny place-n'le gendarme zany. Efa tapitra izany anjarako izany. Ie. Quelle analyse. Fangatahana. Analyse technique. Technique. Satria le izy le Est-ce que Ferodo c'est zany vrai, a eux mamay a. C'est vrai eux. C'est vrai eux. Any mila Le terrain de chasse ny gendarme zany no tokony hovaina. Mila hovaina. Tadiavinareo terrain hafa indray zany. Larissa. Larissa ohatran'ny sekreteny teo. Tsy mangataka be mba vakio ity zavatra eto. Oui, allô. Ay, miarahaba tompoko. Ah, miverina kely aho manoloana an'ilay resaka fanatanjahantena nitsipika an'ity be teo i Honorat sy Mpanjakama. Eny tompoko. Tsy haiko raha mba nahazo vokatry nareo aho fa nisy lalao tsipika an'ity be hoa champion d'Afrique izay natrehantsika. Ah, somary sarotrarotra ihany ny fandehanana tamin'izany. Tany dia efa tokony tsinjo ny fandehanana no champion du monde any Espagne. Ankehitriny nefa vao omaly aho vao ohatran'ny validé ny fandehanany ary nandeha. Isaorana soamatsara aloha izay fanampiana sy ny tariny fa efa taraiky raha ny hoe fifaninanana ho atao. Satria ny fifaninanana dia manomboka rahampitso le 12. Androany amin'ny 11 atoandro eo na amin'ny 12 atoandro izy vao tonga ao Paris. Tara Zany hoe fa dia mandeha makany Espagne mbola ho tantara. Rehefa avy eo amin'izay tsika le mitady incroyable sy mitady inona hoe tsika ve naninona sa naninona dia lasa le mpilalao amin'io an no lasa misy pression. Andefasako EasyJet ry reo. Zay zany le somary ohatran'ny hoe mba atsipy kely any amin'ny mpitantana tsy haiko fédération Atsipy kanety sa tompon'andraikitra ministera sa hoe inona. Ohatran'ny kanety be atsipy ihany le teny. Fa tadidinao le olana tamin'le championnat tany Madrid ihany koa le tamin'ny mille 2018. 2019. Ah, Saika andeha hanao Nathan zay sy Honorat tamin'izay dia tsy nahazo visa Tsy le nahazo anankiroa. visa zay zalahy tafajanona. Nampalahelo. Dia taraiky teo Mamay- amin'ny any. Mamay ngena. Le vehivavy a. Dia Mamay avy eo nefa ngena. tsy eken'ilay any amin'ny compétition le vehivavy mipetraka any Frantsa tamin'izay. Ya ya. Ya, Zay ya. foana matetika ny antsika dia lasa le Espèce de le olona cochonnet mihitsy. Mamay ngena. Ohatr'izay mba tiana homarihana kely mba Mamay atsika e. Fa dia mirary soa antsika rehetra. Eny tompoko tahin'Andriamanitra. Ya, Isika misaotra moa anao. amin'ity baolina ity dia tena mahay mihitsy satria be ireo olona izay mankafy an'io. Fa na izany ara le Za manana fampitam-baovao eo baolina dimy anivonareo roa eo telo any anivon'ny an-trano. pétanque kosa aloha mba Ao jereo Larissa. ihany. Zay ka tsy voatatitra ny azy ka. Ay, Ee, miverina kely aho mankafy amin'ny Barea. Irariana mba handresy fa matetika rehefa zavatra misy mba averina henoina kely eo amin'ny teknisiana rehefa miteny Pep Miura Ratsiatrason rehefa manao baolina amin'ny Barea hoe raha sanatria koa resy tsika izany dia mila mahay miohana dia resy foana tsika. Izay ny zavatra tsikaritra satria izaho mihaino FM amin'ny hariva tsy niteny izy eo tamin'ilay farany teo dia naresy tsika fa aza miteny ohatr'ireny intsony Pep Ratsiatrason mba hampita kely any aminy any. Mankasitraka tompoko dia Tena alefa foana indrindra e. Barea na maresy na resy. Avereno izy teo tsy haiko inona teneniny. Misaotra betsaka indrindra. Azo foana ny teneniny hoe tsika tsy maintsy mandresy raha hariva any dia hoy izy amin'izay rehefa mambarana an'izy hoe raha toa ka resy koa nefa tsika hoe tsika tampoka ny resy dia mila mahay raha somary raha avereno iny dia matetika resy foana. Izy mitaiza izy, izy mitaiza izy. I Pep Ratsiatrason fa rehefa tsy miteny an'izay izy a maresy tsika. Tiako tenena zany hoe aiza hirahiraina intsony le hoe resy mety ho resy koa nefa tsika dia ahoana Ka tsy tena zay akory ny hoe hoe dia raisina tendrony zao a. Henoinao tsara zany teneniko. Dia zao no teneniko aorianan'ny teninao. Mandresy tsika raha hariva. An? Hariva le baolina e, raha hariva le Henoy baolina. tsara e. Raha hariva amin'ny fito Fa ora ilay raha baolina. ohatra sanatria ka resy tsika. Amin'ny fito ora alina. Amin'ny fito ora Amin'ny fito hariva any, eto any Madagasikara. Bénin. Amin'ny efatra ora hariva any Any Bénin Bénin fa efatra. amin'ny fito ora hariva Ny eto Madagasikara. Amin'ny efatra hypothèse-na ora fijerena tolakandro baolina kosa ange tsy avy any amin'ny Bénin Bebe fa amin'ny kosa fito ora hariva eto Madagasikara. Eny tompoko. Allô. Manao Bebe ve ianao? Hiditra amin'ny rivotra tompoko. Eny tompoko. Efa tafiditra e. Ay, salama tompoko. Salama Ohatran'ny e. tena misy henjana be fa misy tafaverina imbe dehibe nefa tsika ela be Ka vao manezaka mafy izy. tafiditra Hitanao tahirana. taverina be dia be a. Arakaraka ilay sakamalaho io. Efa misy fahaizana. Eh, izao mba saika hamelona lakolosy e. Amin'izao fotoana izao zany a. Ohatran'ny alefan'ny any amin'ny hopitaly mivoaka daholo le olona mila anesthésie générale satria nahoana? Zay le resaka teo. Tsy misy le fanafody atao hoe fa mi-curare io. Efa nisy niteny an'izay teo. Ilaina rehefa manao anesthésie générale. Ianao ihany ve le nanoratra tato amin'ny direct tato? Izany indrindra io. Mhm. Ay. Ramose, Ohatran'ny aiza zao le tairiko hôpitaly mihitsy. misy an'izay? Aiza zao le hôpitaly misy an'izay? Befelatanana zao no nandehananay dia nivoaka izay omaly. Befelatanana? Aha. Aha. Satria io io fanafody io zany ilain'ny mpanao anesthésie rehefa Tsisy io. Aha, satria io mampalefaka an'le hoditra, le hoditra sy le hozatra mba tsy hanao accident rehefa mandidy. Dia tsy misy io satria salama hono efa tamin'ny juin nanafatra farany a, septembre efa rupture ny fan- ny hôpitalim-panjakana rehetra. Dia inona ny atao zany raha miady aman'aina daholo ny marary eto Madagasikara? Manam- Io nefa manamboatra- tsy amidy eny amin'ny pharmacie. Tsika angaha tsy afaka hanamboatra curare avy amin'ireo zavatra misy eto amintsika. Tena ohatran'ny spécifique ihany io fa tsy fanafody. Sady any Amerika Atsimo ny curare no maniry, any Amerika Atsimo. Eh, be dia be ny équivalent fa fa zay no commandin'ny salama ka- matetika fa tsy nanafatra intsony izy zany tamin'ny depuis juin. Ka rara, rara, curare Dia zany hoe rara mihitsy, fitombenana tsy dia eh. hita matetika. Mety no faty eto daholo ny fa- ny olona mila fandidiana vao taitra angamba Sarotra ny be zany, eh. ministera hoe saisissena ny salama. Misaotra anao nampita Efa vaovao fa misaotra anareo. dia voaray aloha zay dia ho atao ny Tena indrindra e. fanadihadiana manokana mahakasika an'izay. Satria Alohan'ny hamaranantsika hoe vaovao aty Maurice, miverina mirongatra be indray ny aretina aty ka maro ny maty isan'andro dia miverina mihitsy tsy azo atao intsony indray mitangorongorona amin'izao ka mampahafantatra izany mba handraisan'ny fanjakana andraikitra amin'ireo olona avy aty mody any. Anontanio ihany le avy any Maurice hoe nisy teo Mitsoka amin'ny zany somana 42 million par teo jour atao manao ny hôtel. voan'ny coronavirus variant. Delta. Zany tonga zalahy tsoka fa tonga zalahy tratra tany Itaosy zalahy zany mody. Iza zay zany? Le izy aloha zany Hôtel. ny ny tantarain'ny olona ato ihany koa Eto, a, ireo le vahiny hafa tonga tamin'le fisokafan'ny habakabaka le zao a, ohatran'ny tsy rigoureux be hono zany le mise en quarantaine sasantsasany hono. Zany nalefa nalefa tao Misy amin'ny hôtel olona zalahy. hita ihany hono eny hoe ino ino to maneno. Vous êtes amateur de séries, de films en streaming, de jeux vidéo en ligne ou bien plus encore? Toujours plus de bons plans avec Wi-Fiber. Profitez d'une remise exceptionnelle et ne payez que 159 000 ariary par mois pendant 6 mois pour tout nouvel abonnement de 24 mois. N'attendez plus et profitez de l'offre Wi-Fiber Prime au prix du Discovery pendant 6 mois en édition limitée. Offre sous condition Wi-Fiber, désormais disponible dès 12 mois d'abonnement. Rendez-vous auprès de nos points de vente. Orange. Sohid, mivarotra telefônina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy. Izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Allô, salut Ben, aty amin'ny KFC lesy za io a. Misy produit ça va be ty ato a. Marina ny tenin'lahy. Bon, inona ny entiko alisany sy ny ankizy? Le mur lesy ataovy amin'le two pieces 10 000 ariary iny dia nenazy chips amin'le 12 000 ariary. Ok, nenahy ataoko hot wings sy lunchbox. Ça va be ty le vidiny a. 8000 sy 9900 ariary. Le lunchbox amin'io sady efa misy frites sy mofo brioche miaraka amin'le akoho. Oui, milay be io. Nenay ty ampivo amin'le burger mini crunch andry le rony a. Ohatran'ny 12 000 ariary izy zay. Sady io efa tonga dia misy fromage. Ok ary, rapide be le service ato fa ray ma dia tonga any amin'ny lisany. Salamo, rehefa jerena dia ohatran'ny tena matihanina e, nefa tena tsisy zava-patako mihitsy taloha. Nandalo tao amin'ny Sanifer dia ohatran'ny hoe lasa pro vetivety teo no torohevitra tsara be azoko tao. Aza mitady hafa-tsony fa Sanifer no izy. Maro karazany ireo fitaovana azo jifainao. Tsy mora nefa ny misafidy an'izay entana tena ilaina amin'ireo tetikasa fanorenana na fanavaozana atao. Soa fa misy an'ireo mpanolotsaina ny Sanifer. Manoro hevitra sy manampy mandritra ny tetikasa ataonao ary sahaza ny volanao. Na matihanina ianao na olon-tsotra, tongava ao amin'ny Sanifer fa aiza manao tena mety aminao. Afaka manjifa ihany koa ao amin'ny www.sanifer.mg. Sanifer, le meilleur. Miakatra foana ny vidin-javatra. Aiza ary no ahitana vidin-javatra tena mora amin'izao? Kibo! Kibo! Efa misokatra Kibo, magazay vaovao be amin'ny vidiny ambany be. Olon-tsotra ve ianao? Kibo! Mpandraharaha? Kibo! Mpanjinjara? Kibo no izy. Izay entana vidianao andavanandro ho hitanao ao amin'ny Kibo avokoa. Ahitana marika isan-karazany ary maro isafidianana. Tsy afaka mivezivezy? Kibo no manatona anao. Alefaso ny komandinao ao amin'ny www.kibo.mg. Fa Kibo no manao livraison a! Kibo! Mora ranao alarobia eo akaikin'ny Sanifer. Mba fetsy e! Fietsena mahazatra anao fa amin'ny vidiny mora kokoa. Kibo! Je gagne gros! Avec les serviettes de table Safety, passez de la routine à l'exceptionnel. Les serviettes de table Safety sont si pratiques et si résistantes que c'est l'idéal compagnon pour vos sorties en famille, entre amis ou juste à table. Les serviettes de table Safety, déjà disponibles chez votre épicier ou en grande surface. Serviettes de table Safety, que c'est bon d'être bien servi. Safety, et là, vous êtes bien. Ianareo ve hijanona sa hiaraka aminay? Grand concert VIP Mahaleo miaraka amin'ny Original Events. Ny asabotsy 27 novambra manomboka amin'ny telo ora hariva eny amin'ny Karibo Hotel Domaine Manerinerina. Hisy ny vahiny asaina manokana, fangalana sary, séance dédicace, show bar iarahana amin'ny Kapisa Drinks Madagascar, feu de camp, fisakafoana sy kitonotono, Gold Pass 50 mille ariary, Silver Pass 30 mille ariary. Ny tapakila dia efa azonao jifaina ao amin'ny tranonkala ketrika point com sy eny amin'ny Karibo Hotel Analakely. Mpanohana, Kapisa Drinks, Rotary Club Ambohitsorohitra, L'étendard, Ketrika point com, Manda Seafood, Radio Officielle, RDJ. Ma fille me fait penser à moi quand je la regarde. On est fan d'aventure. Je passe mon temps à courir et ça l'amuse. On dirait un mini-moi, mais elle a besoin de beaucoup plus de fer pour sa croissance. C'est pourquoi, quand il s'agit de lait, je choisis Blédilait Croissance. Parce que main dans la main, on lui apporte le fer dont elle a besoin. Et parce qu'elle a besoin de 6 fois plus de fer que vous, Blédilait Croissance est riche en fer. Avec en plus tous les bienfaits du lait. Main dans la main avec Blédilait Croissance pour l'accompagner tout au long de sa croissance. Agrim dia manolotra ho anao rehefa hafakely iarahana amin'i Samoela. Farakely. Ny asabotsy faharoapolon'ny volana novambra manomboka amin'ny dimy ora hariva ao amin'ny CCO Mamory Ivato. Vidim-pidirana, VIP, 50 ariary. Famandrihan-toerana, 30 ariary. Tapakila tsotra, 20 ariary. Ny tapakila azo jifaina ao amin'ny www point bmusic point mg na Agrima Ivato, Annexe Agrima Ivato, Sary Masina Ivato, Nectar Tapaka. Partenaire, Commune Ivato, Radio Officielle, RDJ, Partenaire Média, Radio Mada, RDB. Misy zava-pisotro sy tsakitsaky a! Infoline, 034 90 019 23. Animation, be mozika. Misokatra amin'ny telo ora ny vavahady. J'ai 15 secondes pour vous dire comment acheter, vendre, livrer vos produits facilement, se faire livrer à Tana ou en province. C'est bientôt Noël. Un vide-dressing ou un vide-grenier s'impose. Mieux encore, votre boutique en ligne super visible par tous. Aruna, téléchargeable sur Google Play. Achetez et vendez comme jamais auparavant. RDJ amin'ny sivy maraina. Rivotra masiso tompokolahy sy tompokovavy. Rivotra masiso. Ouf, rivotra masiso. Amin'izay izy manana tsara. Ah, ty aloha zany a ho an'ny olona mipetraka eny Talatamaty, Ivato, Ambohibaotsy ohatr'izany rehetra rehetra iny. Dia misy a vazaha hanao film fiction frantsay a mitady a figurant maro dia maro izy a lahy sy vavy a eo amin'ny 23 hatramin'ny 45 taona eo eo a alefaso ao amin'ny compte FB an'i Andry Barona ny fisoratana anaranareo. Dia rahampitso manomboka manao an'ilay casting rahampitso rafakapitso izay izay te hilalao film miaraka amin'ny vazaha. Filazana zavatra very indray an. Nisy lehilahy anankiray hono naka taxi be teo akaikin'ny eo amin'ny Sicam izany raha raha atao marimarina kokoa eo amin'ny ambassade de France niala teo Anosy izy dia adino tao ny gony iray misy entana ohatr'izao anatiny huile d'olive enina litatra dia fitaovana fikarakarana fiara maromaro toy ny pompe à graisse, filière à taraudé sy ny sisa. Dia iangaviana izay mahita anazy a. Iangaviana izay mahita anazy mba hiantso ny laharana 034 55 584 99 a, amin'ny anaran'ny monsieur monsieur Tsilavo izy io. Taxi be fotsifotsy misy sisiny mavo a, hoe andeha Tanjombato raha ny fahazoako azy aloha izany dia 154 ka raha mba raha mba raha mba tsara sitrapo moa izany ny ka maheno ny le taxi be amin'izao dia mba iangaviana re tompoko fa manodidididina ny quatre millions de francs izany ny valeur ana entana very tamin'izy io vao omaly fa folon'ny volana dia marihana fa misy valisoa ary tsy misy arakaraka ho an'izay mahita azy ka mamerina azy olona avy any Fianarantsoa miantsena ety miantsena aty Antananarivo izany io very zavatra vao omaly io. Ah, de efa tonga eto an-toerana i Eric Manana hanao fampisehoana izy rahampitso. Any be le ndalo zany. Hanao fampisehoana izy rahampitso a ao amin'ny CCSK manomboka amin'ny 7 ora hariva. Ho an'ny billet simple moa zany na ny tsotra 30 000 ariary, ny réservation 40 000 ariary ary ny VIP 50 000 ariary. Dia misy laharan-tariby antsoina ho an'ny famandrihana. Dia raha ho an'ny VIP dia zéro zéro 34 85 zéro 98 17. Ho an'ny réservation soa kosa zéro 34 41 zéro 72 54. Ny fampisehoana io fa ny ampitsony io dia ny asabotsy dia hisy cabaret goavana dia goavana dia goavana miaraka Eric Manana miaraka amin'ireo namany izay aiza ny anaovana an'ity? Eny amin'ny bypass eny ilay izy. Amin'ny 9 ora io, aiza ary ity? Ay bypass inona? Kila Makeny fotsiny dia eny amin'izay be tômôbila be. Ay, any amin'izany Rilatsio bypass Alasora zany le izy a. Io ndraiky Hitanareo 40 mille Rila ariary. dia tsy io. Fa tsy io. Ah, fa any ho any. 40 000 ariary ny réservation dia 50 000 ariary ho an'ny izay liana. Miaraka aminy ao zany i Nini, Colbert, Beni, Bebe ary i Sata. Dia ireo izany mba hanao cabaret eny Caba- bypass dia atao 40 50 koa. Cabaret Ça va Dancing any. amin'ny faha 21 ny volana novambra iarahana amin'ny Rodin Co dia vinyle party avec Mily ny vazonay manomboka amin'ny 11 ora atoandro izy io amin'ny Énorme. cafétéria SK Antanimena vidim-pidirana zany dia 1500 ariary ary hanao réservation nareo dia ny 034 17 518 12. Ary raha maheno feo hafahafa nareo tompoko dia mitsako siramamy gasy aho. Dia aza adino aho fa eny amin'ny fiangonana Atsimon'i Mahamasina dia misy tolakandro mahafinaritra fifaninanana kiramasina iarahana amin'ny sampana vondrona fototra laïque. La Voix d'Or évangélique ny anarany amin'ny asabotsy amin'ny roa sy sasany izy io ao amin'ny fiangonana ihany. Tsy misy vidim-pidirana fa rakitra notatazana disy guest artiste surprise mbola eo an-dalam-panaovana fifampiraharahana. Ie, amin'ity anio ity. Averiko farany fotsiny a. Averiko Atsimon'i farany fotsiny le Mahamasina. casting teo fa misy Atsimon'i Mahamasina. manontany anankiroa zao reto fa tsy naheno hono izy. Le iray tany amin'ny WC moa le anankiray variana nanao raharaha. Mitady lahy sy vavy eo amin'ny 25 taona hatramin'ny Chaîne de salon. 45 taona eo. Olombelona Ay, ve, taitra. hilalao hanao Tsy nino tsara figurant azafady. amin'ny film frantsay anankiray ka raha mipetraka manodidina ny Antalatamaty sy ny eo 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 nareo dia misy ny casting atao androany sy rahampitso dia alefaso Za tsy ao mahalala. amin'ny FB an'i Andry Baronina ny fisoratanareo anarana sy raha tianao liana nareo dia ao no mifampiresaka aminy dia zay. Karazana nao Vegas zany fa Amin'ity anio ihany, tsaratsara. amin'ity anio ity ihany koa dia misy velakevitra eny amin'ny Akademia Malagasy any Tsimbazaza ny kapiteny Rasomboniaina Aimé hitondra ny lohateny hoe ny maha iray fiaviana ny Malagasy voaporofo ara-jenetika. Androany izy io manomboka amin'ny 3 ora tolakandro dia manentana anareo ho an'izay liana mba ho tonga eny. Ny laharan-tariby ahafahana mahazo an'i Rasomboniaina Aimé dia ny zéro 34 41 ay kaloha zéro 34 41 983 63. Dia androany ihany koa, tsy androany kay, miarahaba tompoko manambahiny tsika atao anatin'ny fandaharana rivotra. Raiso izy. Zareo avy ao amin'ny Arona izay. Ie, izy indrindra tompoko. Miarahaba anareo efatra mianadahy dia miarahaba ny mpihaino rehetrarehetra ihany koa tompoko. Aiza moa no ahitako an'izay soratra hoe Arona izay? Ao amin'ny applique, ao amin'ny Google Play ny ahitanao an'izay. Za Ie. manko tia Ahoana ny fantatro fandeha fa za tia Arona. Afaka mivarotra ny entana sasantsasany misy Ohatra le deuxième main teo zany. Zay mihitsy. Ny ohatra ohatrany hoe mety tonga dia asarika antsika angamba dia Menoa hoe tsara ilay isan'ny bandy misy maty an'i anina. Francis izay te hivarotra an'ilay col roulé mavomavo iny. Hiteny izy hoe ty raha varotako mety ho 1 million vidiny. Dia manandrana izy dia apetrany ao anaty application Rona sûr fa tsy maintsy misy hividy ilay izy. Ny izy io moa zany izay tolotra Eny e, mitovitovy amin'ilay any Mitovy amin'ny any Ampita Vanleux. ireny, a. Mitovy amin'ny Vanleux. Fa fa Zay fa mihitsy. fa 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 fantatro hoe mitovitovy amin'ilay any Ampita ihany fa fantatro fa nenareo misy hafa kokoa. Misy any Ampita mantsy misy an'ilay application ilay vintage. Ohatra hoe izay zavatra tianao amidy a, dia alefanao any amin'zareo. Fa ny azo mino fa tsy mitovy amin'ny anazy, ny anazy mantsy hoe eny ary fa lafo ity dia ianao no mandefa anazy. Ie, zay Fa ny mihitsy. anareo tsy zay e. Ie, io moa zany hoe anisan'ny tena hoe valeur izay iainanay ato amin'ny Arona dia hoe gasy ka tsara. Dia misy ary ny karazana tolotra ohatr'izany any an-dafy fa ny eto amintsika zany a, De misy zavatra iray mbola mivaingana kokoa noho izay dia hoe ny any an-dafy a, raha mahalafo an'le zavatra varotanao ianao dia ianao no tena hoe midebra. Aleo tenenina ohatr'izay ilay izy hoe ale mandeha mankany amin'ny poste, mametraka any amin'ny point relais, dia le mpividy indray no rehefa avy eo rehefa tonga any amin'ilay point relais misy anazy dia any maka an'ilay izy. Dia fahasahiranana izay ohatrany hoe hitanay hoe mana manakely ny Manamaivana. manamaivana an'ilay hoe vente Le izany ianao izy. indray mandefa Dia an'ilay. izay ato amin'ny Arona dia izahay no mitantana ny resaka logistique rehetrarehetra, transport. Mahalafo ianao izany androany an, dia mahazo notification ny lafinao ilay izy. Iny rehefa avy eo fa miantso Tsy mbola ny misy niniana aloha aloha fa Tsy tonga mbola dia misy alefa niniana fotsiny. aloha. Ny inscription gratuite ny azoana article Ndao koa anandrana gratuite. hividy fanjaitra iray. Tsy maintsy misy mametraka fanjaitra aloha izay vao afaka mividy fanjaitra. Dia eo izany an, tonga dia miantso anao ny service clientèle anay an, dia mandamina miaraka aminao izay nalafo hoe aiza no angalanay an'ilay entana fa efa nisy nividy ny entanao. Dia rehefa avy eo tonga ny livreur anay an, maka an'ilay entana any dia manatitra an'ilay izy any Hay, amin'ilay alaina mihitsy alaina izany. mihitsy ilay izy, tsy misahirana ianao fa ny zavatra iray fotsiny mba angatahana hoe lera fiasana izany no iasanay koa dia raha ohatra hoe aty am-piasana nareo a dia ohatra ny hoe tsaratsara kokoa rehefa manao inscription hoe ny adresse de collecte na de livraison anareo izany ny adresse aty am-piasana fa tsy ny adresse any an-trano satria raha tonga any an-trano izahay tsisy olona ao handray anay na ohatra ny hoe mpanampy diso entana ho sarotra Na le vao hiteraka olana nalefa indray ny izy. Kalavanga sa dia Zavatra misy ao liste anaty- na zavatra hoe tokony azo atao ve satria manjary sao dia misy insolite be eo. Ny zavatra rehetrarehetra momba ny lehilahy, ny vehivavy, ny ankizy, ny trano ary ny high tech ohatran'ny hoe resaka informatique dia azo atao daholo fa Telefaonina ve ry ngiahy ty ao? Justement mety ho feno telefaonina ary raha hita fa nanao Fa ny resaka olona niasa tao amin'ny resaka logistique sy application mobile digital ary ny service client daholo dia izay no nivondrona izany niara hoe nanakambana ny traikefanay dia io no hoe nahitana nalaina daholo izay tsara nisy tany amin'ny hita hoe na eto Madagasikara na any am-pita dia jerena hoe inona mbola tsy ampy dia nezahana ilay izy izay Inona tsy napetraka izany. ampy a fa ny fat azoko mihitsy ilay an'i Goty teo ka ohatra hoe ordi na téléphone Satria ohatra manko mantsy dia- dia zavatra efa jeu de main de jeu de vilain tary ilay izy dia alefako aminareo. Dia justement eo indrindra Et juste ilay- quoi? Ny ao anatin'ny Arona zany dia misy ny engagement anao hoe ny entana rehetra rehetra izay varotako a dia ahy. Dia izy Izany io a hoe mi-engager anao io condition ay, géné- terme izany hoe d'utilisation. afaka nareo. Afaka izahay zany aloha. Juridiquement parlant, Juridiquement. d'accord. Hein, fa le olona no dia io taratasy d'engagement io zany a hoentin'le livreur. Non, ianao zany a izay rehetra rehetra mampiasa ny application dia manaiky an'ireo hoe condition Ah, générale de d'accord. vente ireo. Dia raha sa- ohatra Ny anankiray forme ohatra manko tsy hita amin'iny. Ohatra anankiray mety anona ohatra ny hoe ny zanako lahy ohatra izay 15 taona hiteny izy hoe tsy omby anahy intsony ilay tennis tamin'ny taona dia hovarotako ilay izy. Manana zo ve izy hivarotra an'ilay izy amin'ny maha mineur anazy dia ny valin-teniny ao amin'ny Arona hoe tsia. Dia dikan'izay Tsy zany maintsy hoe izaho no mandefa an'ilay izy ao zany. Ny Tsy maintsy ilay ray aman-dreny zany. Ny ohatran'ny Sady hoe ny tennis n'ilay reny milay iny ko tsy mbola mety mbola tadidiko omeko aloha. an'ny zandriny iny na ohatr'izany zany Fa dia hoe zandriny be tongotra be. Ohatr'izay ilay fitantananay Ohatran'ny an'ilay eny moa hoe zany raha zoky sy ny zandriny dia ilay propriété zandriny zany. Ah, d'accord e. Mety zany fa Ah, hono i Monsieur Fidy? Sa iza moa? Christian. Ah, Christian. Fa i Larissa Tsy mahita manomboka anarana tsy Larissa. ampoizina. Ka satria tsy haiko ny anarany dia Ah, dia omenao anarana Tombatombanana. mety. Iza moa ilay Tena ramatoa mety tiako Sandra? zany. Iza koa? Tiako zany. Iza moa? Sandra dia Lalatiana. Iza koa? Za raha ngah vao mipoitra tampoka raha pisy tonga dia mba omeo anarana. Ary amin'ny voalohany fotsiny. Ie. Monsieur Christian, les inscriptions, iza le olona manao inscription raha afaka averinao kely izy. Ie, dia hitanareo amin'ny Google Play zany ny application Fa Arona fa ny tsisy any anarany. amin'le any amin'le iPhone zany tsisy. Ny iPhone ny manao zavatra Tsy mora. tsy mora. Manao mora Dia tsy ny zavatra. i Apple zany misy contrainte maromaro Ah, kokoa d'accord. angatan'zareo fa ho Ok, avy io mazava. application Apple Manao Play mihitsy. aloha zany. Miditra ao zany ianao a, Ah. dia ao aminao maka an'le application Arona. Arona dia ny fanoratana anazy a H H kay. A R O A O A N A Ah, H. fa tsy Arina. Arona zany fa Mahafantatra ny Arona ihany stiliavana. Natao Arona ray. fa stiliavana. Ampiana O anankiray fotsiny. Ampiana O anankiray dia misy H farany amin'ny. Fa Misy fa misy hoe supermarché. Arina mantsy misy U le izy. Misy supermarché zay manko tsy nona asiana U ve lesy tany amin'ny farany rehefa atao an'iny ihany. Ah, za tsy niteny ah. Loin de moi l'idée. Ah, fa na dia zany na zany ary nareo ve tia rock? Tia. Ah, ny tarika antsika raha hariva ao amin'ny hôtel de hôtel Les Cygnes. Les Cygnes, Ery, Les Cygnes, Les Cygnes. Mandrosoa Ivato zany. Les Cygnes, Ivato Ah, Rovina zany. ty? Le 10 12 novembre. Rahalina, ah. Rovina? Rahalina. Orlety, Orlety, Orlety. Orlety, Orlety, Orlety. Misy an'i Kika. Rahampitso ilay izy raha ninia, rahampitso ah. Rahampitso ah, rahampitso. Raha ninia, Azafady ah. sarin'ny laly eo amin'ilay mitodika io misy ohatran'ny hoe tonga dia fanso lesy ragoty. Ah, fa mila ariary ny fidirana amin'izy io ah, fa misy taratasy be dia be mihitsy ary misy telefona vraky be tsy hita masoko. Zany. Zay fotsiny. Ay, ny Francis Turbo ihany koa dia mamehy fotoana anareo fa efa rahampitso ny 14 ny volana novambra afaka Tena rahampitso rahampitso marina moa ao ka amin'ny manao auto Arotel- relevé. ao amin'ny Arotel Antsirabe ny fotoana amin'io a dia ny vidim-pidirana dia 2500 ariary ary Miditra izy. Ah, miditra ao amin'ny Arotel Fampisehoana, ah, le fampisehoana ataon'i Francis afaka ho araiky ity dia ny oay tsisy an'ilay laharan-tarobia Dia ny intsony, ah. oay tsisy Tonga dia any amin'ny Erika izy. Any amin'ny Erika Zay zany e. Fampisehoana any Antsirabe ao amin'ny Arotel. Ah, le ara- le hafa koa araiky ity an'i Francis Turbo a rahampitso a manomboka amin'ny 8 ora alina izy io a mitongava maro a fa hahafinaritra ny seho. Mitongava. Tongava maro. Fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara amin'ny taranja baolina lavalava amin'ny asabotsy izao 14 novambra manomboka amin'ny 9 ora maraina etsy amin'ny kianja Maki Andohatapenaka ny Torazy FB hihaona amin'ny Scoop amin'ny 11 ora ny 15 Family hihaona amin'ny TFA TFMA Fa raikitra amin'ny ihany, 1 ora lamina. ny Uscar hihaona amin'ny JSTA ary amin'ny 3 ora ny SCB hihaona amin'ny USA amin'ny alahady faha 14 ny volana oktobra izao manomboka io lalao io no hotanterahina ampahatsiahivina antsika fa 3000 ariary ny saram-pidirana eo amin'ny gradin ary 5000 ariary ny eny amin'ny tribune Tsy ho- tsy ho adinontsika ny mamporisika antsika Malagasy rehetra izay maheno an'ity rivotra ity sy any amin'ny toerana rehetra ampitana amin'ny namana any. Eto. Anaovy ny akanjo Barea na maitso io na fotsy io na mena io, anaovy ny satroka, hoento ny soratra, hoento ny vilany eo am-pijerena ny télé fa mpizarazara sary rehefa eo am-pijerena an'ilay izy fa dia andeha amin'ny tvm ny sary raha ny henonay teo izany ny faniriana moa izany dia ho hita eo izay mitantara eo izy mitantara fa dia amin'ny 7 hariva ny lalao. Misy mpanao pronostic ato dia diso nareo le retsy fa Madagasikara Bénin le Izaho androany vao tsy milalao zany, Henoy baina. letsy. Madagasikara Bénin ve le rariva? Izaho Mandalo le tsy milalao akotany ty. ity a. Madagasikara Bénin rariva dia i Tanzanie RD Congo koa manao en même temps any misy azy any. Dia rehefa avy eo etsy Mahamasina ny alahady a, Madagasikara Tanzanie atrehantsika mianakavy dia i RD Congo sy Bénin manao any ho any. Mbola misy ny tsirim-panantenana kely Mandeha kama. fa raha toa ka Izaho resy vao ary tsy manao. Amin'ilay lalao. Ah. Hatreto aloha zany dia ny ofisialy aloha hatreto aloha Dia i Pogba zay ny tokotaly. I iza ty vodilaharana ngeza be antsika ity e Papas. Fabien Boyer zany a no maratra Mhm. satria nisy voadona nandritra ny lalao tao La Réunion Dia koa, dia dia i Pandoro koa zany tsy tonga noho ny olana Iza i Pandoro? ara-taratasy. Le goal lance. Yannick Pandoro le goal ny Fa lance Pandoro zany. iny iny, Pandoro Ah, fiangonana. Pandoro fiangonana. Tsy tonga Ah, ka fa noho ny manohana olana anareo foana ry ara-taratasy. zalahy raha sendra mba maheno nareo any ho any Fa a. sisan'izay a, ao daholo ihany ny bandy kely rehetra zany amin'ny joro Iza ny eny amin'ny goal eny? Ha? Ny eny amin'ny goal Tsy eny misy zany zao ny olom-baovao. olana zany dia lasa roa lahy zany mpantsatoka azontsika Vao any a. may mety zany Inona ko. olana Dia zany? i Tsisy olana Mathias mihitsy. sy Vao may mety zany. Melvin. Velonasy. Hein? I Dia izy roa lahy Velonasy, niaraka eh. mijoro. Maty ny azy, velona azy. ah. Eh. Fa Melvin any amin'ny U20. Melvin U20 raha zakany. Any ho any izy. 15 ans iny. 15 ans Any ho izy. any. 15 ans ve dia U20. Ah, ya. Afaka afaka miakatra ka. 13 U20. Midina tsy mety fa miakatra. Zareo a. Farany Le io. fanasana gardien party a, ny fikambanana taranaka Fanasana gardien. Gardien party ny fikambanana taranaka Ambohitra Biby a, tarihan'ny filoha professeur Rabetrano Andriambololonivo Ya, sy ny monidy taranaka dia faly manasa antsika hiaraka hiala voly amin'izy ireo amin'ny Rovina espace zany? Lido Laika Ambohimarina Ambatolampy tsy mahafotsy Ento. ny alahady faha-14 volana novambra ho avy Ho avy izao zay, a, ho avy zay, tontolo eh. andro izy io. Eh. Dia fanentanana ara-javakanto ary kilalao sy fialamboly isan-karazany ho an'ny ankizy Inona a, ny entiny? ny tanora sy ny lehibe. Dia misy rindran-kira ihany koa iarahanareo amin'ny mahery eo amin'ny tarika Johary a, Oh. sy Aish, ho avy zay. mpanakanto hafa ihany koa. Dia ny vidim-pidirana ho an'ny lehibe 5000 ariary, ho an'ny ankizy 3000 ariary a. Dia ny fifandraisana ny mahakasika ny billet dia ny 033 11 088 80 na ny 034 14 152 Tonga mandray nareo fa zaho tsy afaka. 06. Ai, ie, hiverina kely amin'ny Zay koa le numéro an'le question François tsika Tarbily any Antsirabe. Ah, ah. Ah. Ameo le numéro kosa am'le réservation any amin'ny Arotel. Arotel. Arotel Antsirabe. Hafa raiky ty koa. Ah, Hafa koa. ah, de? Hafa koa raiky ty. Hafa koa, ay, hafa koa. Francis Turbo rahampitso izy io fa 12 ny volana ao amin'ny Ah, Arotel palahelo. amin'ny Karatra nanomboka dia mbola valo misy ora any. alina. Mbola misy karatra ao amin'ny Arotel ihany ny ahitana ny tapakila. Monsieur Christian? Bonjour. Aha. Ah, ny zavatra hoe mety tianay ampiana Indray le Le code vao tonga. Le code vao tonga dia somary miteraka fahasahiranana hoe Zay zao tsy nanam-bola mihitsy tany amin'ny pharmacie. De tsy maintsy naloa tamin'ny Fa- mpanohana. Fa loza misy tokoa ange le izy io e. Na le resaka reny le any amin'le gabogabon-javatra ireny ary misy fiantraikany amin'ireny. Za raha tany an-gabony ela tsy tena- Nisy fiantraikany ve? Nisy Fa ko. tena loza amin'le Tsy izy. a, mivoaka ny carte. Le le onde magnétique tsy tonga de indray mpandeha mandalo. Fa mandeha aloha ohatry ny onja le izy de mandeha indray de mandeha indray de mandeha indray. Zay no tena maharatsy an'izy io. Par saccade ozy izy zany ohatrany misy ho antsika lehilahy misy ihany hoe inona no mandeha par saccade de ohatr'izay le radiation. Enao mitady anao. Christian. Raha fa indraindray izy bloop ko. Raha ohatra izy, Tena sera- Reradreraka amin'iny. Ay. Bloop. Mifanipany daholo moa zany zareo. Dabolip, dabolip amin'ny fiantsoana an'iny na sbor. Hein? Fa ny pronostic omeko raha hariva zany ho an'ny Barea ihany io a, Barea roa Benin zéro, deux zéro ny ahy zany a. De match nul moa faniriana hafahafa moa le faniriana ny match nul ny RD Congo Tanzanie fa raha ny resaka natao tamin'ny ry Bakambu Menakavy a tsy hanaiky ry lerony amin'io Tanzanie RD Congo io. Ankehitriny efa manana hambo be koa RD Congo tamin'le resintsika tery. De efa fantatry lerony ihany fa amin'ity groupe ity aloha raha tena zohiana amim-pitiavana sy pahatsorana, Tanzanie no anisan'ny manana collectif mafimafy indrindra. Ny Benin indray manandroandro a, de hitantsika eo ary. Za Zay aloha de tompony a maka de ny mirary mar- roa sy zéro an'ny Barea. Za mino hoe ho resin'ny Barea le izy na Zay na ray mihitsy. zéro angamba satria Mino. tena sous pression Mino le fa tsy Benin miteny hoe hoe- hoe diso mety hoe azo pronostic anao raha qualification ry zareo devant leur public zany. Zay ange le izy e, tsy Mbola milalao miteny tsisy pression zalahy Rarivo hein. misy Io tena tombony. tonga de hoe milalao pour le plaisir fotsiny sisa zany a, Efa tsy hoe pour izy. le plaisir fa ho an'ny hoe tena tsy eo intsony e, Pour le satria plaisir. efa fantatra fa tsisy tsy de hita- tsy de azo antenaina loatra intsony ny qualification a, fa nefa koa arovana ny voninahitra ao anatin'le izy a, de mitondra fandresena ho azy zay zavatra rehetrarehetra zay. De neny Benin contraire an'izay. De neny Pression Benin, be tena- pression be a, etsy andaniny nefa ny adversaire anao tena hoe tena ny anay baolina Le ny mafy ataonay, indrindra. de ho taraiky amin'ny tsisy dikany eo ny Beninois. Za zany tena tonga de mahita e. Ka le- Taraiky ny Benin Rarivo. Alohan'le baolina. Ô ty Dominique misy volako any amin'lah. Amin'ny zoma amin'ny zoma alina dia ao amin'le cinquième Sendra élément hitako izy. kosa rétrofolia after work miaraka amin'ny Njara Hollande. After work. Dominique, misy volako any amin'lah Manomboka a. Amin'ny fito io a, amin'ny indray amin'ny enina io a, Njara Hollande ao amin'ny ao amin'ny Misy mitady an'le cinquième le élément. ka- eh, Larissa, mbola tsy vita ke fandaharana e. Misy mitady an'le hoe aiza manoratra anarana amin'le casting. Le casting any le Casting. casting teo ah, mandefa MP any amin'ny Andro Baronina. Mandefa Miantso MP feno soa, Baronina. tsy ananako vola ialahy. Ah! Tsy ananako. Foana manoratra zany Baronina zany misy S. Iza olona ty zalahy ny anaran'ny sareraka. Bar bar Yvon. Barhon. Yvon. Barhon. Randre zanak'olona. Ay, zay Yvon, Yvon iza? Foana moa lahy manao compte anankiroa faharoa. Ah, iray Matianina de iray za. Fa raha ohatra matianina zany a, de mila mihinana ohatra hoe sakamalao sy avozo sa manana ny antra ho Za azy. daholo ihany reo. Mampalahelo. Rehefa hanao fampisehoana ange zany le ty e. Tena marina zany e. Ity toeram-pivarotana ity kosa manahirana be. Misokatra ny manonona restaurant azy eto. androany ary ny sakafo dia maro a miisa fito ny laoka. Inona avy zany? Tsy voatombo daholo fa ny tripy ao anatiny. Misy ronono ve? Gana ao anatiny. Akoho gasy ao anatiny. Misy ronono ve ao? Trondro ao anatiny. 600 ariary ireo amin'ny restaurant tonga dia mety tonga avy lahy. Sur aloha fa tsy trondro nanosy e. Ny amalona sy ovy misy anamalao kely miaraka amin'ny kezako soa dia mbola tsy lany mihitsy ny aho na piriko amin'izany. Dia mametraka veloma e. Veloma tompoko. Veloma daholo tompoko. Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Thibault. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Sortido. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy. Izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Aruna, téléchargeable sur Google Play, achetez et vendez comme jamais auparavant.